gasy tomboka vavy ankafaliana no androsoana tokatranao indray mity arivariva ny alarobity fotoana ifanomezantsika orin'ny fampalalam-baovao atao anatin'ny fandarana Sahia Lasa Sahia Lasa moa izay mariana foana ihany fa fandarana manokana nataontsika iresahana makasika ny fiainam-pirenena sehatra omena ny rehetra ahafahana maneho hevitra mitaraina an'izay tsirariny ary mifampizara amin'ny vahoaka malagasy rehetra ny zavatra mety hiainana ankehitriny kanefa tsy voatery fantatry ny olona ka dia azontsika ary anjarantsika sehatra ho antsika mihitsy ity fandarana ity toy ny mahazatra dia iarako manolotra amin'ny namana mpanolotsaina Clémence Rarinirina ny fandarana miarabanao Clémence tonga soato anaty fandarana indray Mirabanao namana Lilira Farala dia falta faraka amintsika rehetra ihany koa amin'ity alina ity indray ao anatin'izao fandarana Sahia Lasa Izao a ny fandarana moa araka ny fananambarany Lilia Azo dia iresahantsika makasika ny vaovao mafana makasika ny toeram-pirenena eo ihany koa nefa ny raharahan'ny tanàna izay tsy afa-misaraka amin'ny mampanolotsaina ny tanànanay a androany ary isika namana Lilira Farala dia andray vahiny toy ny mahazatra ny vahiny horaisintsika dia andriamatoranay vo razofeno izay mpanao politika izy izany no vahintsika iresadresaka makasika an'ilay resahantsika teo hoe vaovao mafana dia ny vaovao mafana moa izany dia tsy inona fa ny zava-nitranga tamin'ny faraparan'ny herinandro lasa teo a tsy azo hodijita satria dia miteraka resabe tokoa eny anivon'ny fiarahamonina ary indrindraindrindra eny anivon'ny tambanijotra tserasera maro samihafa ireny a toy ny mahazatra nefa ny alohany hiderantsika ao anatin'ny dinidinika dia anaraka angambany aloha isika fanadiadiana dia iresadresakatsika rehefa avy eo Mitohy atrany ny atsonjay atao amin'ny filoha-marika Ravalomanana. Nosakanan'ny mpitandro filaminana matsy ny fiaran'ny filohan'ny antokotimo ravo nitafa tamin'ny vahoaka tany Mangamila. Raha itodido aty andrenivohitra ny tenany dia nobahana ny zandary tetsa talata volon'ondry. Bola sakana ny mpitandro filaminana fandroany indray ny fiarantondra ny filoha-marika Ravalomanana teo lazaina izay niteraka fahasorenana ho an'ny mpampiasa lalana noho ny fitohanana lavareny nataony mpitandro filaminana araky ny hitantsika teo iny dia namelarana ersa mihitsy ny lalana ary efa niandrasandreo mpitandro filaminana ireo mihitsy ny filoha-marika Ravalomanana fandrarana miendrika didijadona izao fihetsika nataony mpitandro filaminana izao nilaza moa ireo zandary raha nanontaniana fa baikony azy ireo ka tsy maintsy hitaterahana mila manao fizavana tsotra fotsinitsotro izao izy ireo ho hiatrany ny fanazavany filoham-pirenena teo aloha ve no zavainy manana maizy azy eto amin'ny firenena ary manana sata manokana nyfehy azy amin'ny filoham-pirenena teo aloha azy izy araka lalàna 1800 tsipika aotraotra ray noho izany tahotra tokoa ve nambadika izao sa kosa tsy fahazakana demokrasia dia tena tsy nevo ny vavoan'ny mpitondra fanjakana mpanome baiko ireto zandary ireto mihitsy ny filoha-marika Ravalomanana manoloana an'ity tranga mampiseho noho ny tahotry ny mpitondra fanjakana ny filoha-marika Ravalomanana ity dia voatoitohana tanteraka ny fivezivezen'ny olona ary voahitsakitsaka tanteraka ihany koa ny tsofototra voalaza ny lalam-panorenana lasa herim-pamiretana ny mpitandro filaminana ankehitriny efa tsy rariny intsony izy zava-misy eto amin'ny firenena izao satria efa tafapetraka tanteraka ny jadony hatrany am-piangonana dia atao andromaso ny filoha-marika Ravalomanana ireo olona miditra sy mivoaka ao an-trany aza dia zavaina amberana mafy toy izany ihany koa ny tranony ka asiana mpitandro filaminana isan'andro fa iverina olon-dratsy sa mpampiorohoro ny filoha-marika Ravalomanana tsy vonina amin'ny fampihavanana sy ny fisian'ny fahalalana maneho hevitra ny mpitondra fanjakana raha ny zava-misy no jerena na samy manana ny kolontsainy sy ny sotoavina mampiavaka azy aza ny firenena rehetra eto an-tany izay mandala ny demokrasia dia tsy maintsy misy ny fotokevitra na ny fitsipika ara-demokratika hitovizan'ireo firenena rehetra ireo
isan'ny fotokevitra lehibe iraisan'ireo firenena demokratika rehetra ny tokony isin'ny fanoerana izay mipetraka ho arifanina amotsipotsitra ny tsy mety ataony mpitondra fanjakana. Ankehitriny nefa dia manampirofo fa miaina amin'ny fanjakana jadona tsy mahazaka demokrasia ary mpanitsakitsaka lalàna velona izao mpitondra fanjakana izao araka ny nambarany ny mpanohitra hatramin'izay. Na inona na inona fanadiovantena sy fialana bala ataony mpitondra fanjakana momba ny nitranginy dia efa voapirofo mitoaka amin'ny tendany mpitondra fanjakana ireny fa matahotra fadiranovana ny filomarika ravalomanana izy ireo. Arakiraha nanarantsika azy teo ireny ary arak'izay fanambarany namana Clemence Rarinirina teo dia resaka mafana tsy azontsika ho lalovana fotsiny atao anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao ny fanakanana izay nitranga tamin'ny filoha teo aloha marika ravalomanana. Fitintsika kely ihany moa ilay izy hoe indroa ilay fanakanana no niseho izany hoe totalatan'ny volon'ondry ny sakana voalohany izay nentina nanazavana tsara hoe iza moa ity olona sakanana ity dia nambara mazava ny maha hoe ny filoha teo aloha marika ravalomanana tao anaty fiara tsy nitsahatratreo fa mbola nandrasana ihany koa tany lazaina izay nisy ny sakana faharoa be dehibe ny resaka nyfamaofao manodidina an'izay ary raha fitinina izay lazain'ny gazety lazain'ny olontsotra amin'ny tambajotra serasera lazain'ny olona rehetra eny anaty fiarahamonina eny dia azo fitinina hoe didy jadona herim-pamiretana ary tena hoe fatahorana ny filoha teo aloha marika ravalomanana ihany koa sy fanitsakitsahana ny lalàna indrindraindrindra no andikan'ny olona ndreny fihetsika ireny. Andriamatoa Ranaivo Razofeno izay mpanao politika ary efa fantatra ny maro ihany koa miarahabanao manokana aloha tonga soa atao anatin'izao plateau an'ny Sahia Lasa Izao izao amin'n'ity hariva ity. Miaraba anareo miravavy Clemence Rarinirina Lili Ravaralahy mpanentana ny fandarana Sahia Lasa Izao, miaraba ihany koa ny teknisianina izay manatotosa izao fandarana izao ary indrindra ianareo mpiaino a tsy anavahana ary tsy akanavaka manerana ny nosy ny any ivelany a izay liana tokoa ny amin'ny fandarana totoy satria hahafahana mamantatra ny zava-misy marina ary ny fijery hafa izay tsy izay hita fa tsy araka ny fijerin'ny mpitondra fanjakana ankehitriny ka dia misaotra indrindra amin'ny fanasana tompoko. Ya, fanontaniana avy hatrany Andriamatoa Feno izay ngamba ny fampiantsontsika fa akaiky kokoa reny ny zavatra mitranga, reny ny zavatra misy a, ny rahany rehetra nahita fa ho anao manokana satria sady ataoko hoe olontsotra ianao kanefa mpanao politika ihany koa ny tonga eto a, ahoana ny fahitanao an'ireny zavatra mitranga ireny? Nanaraka an'ireny vaovao ireny tokoa ny tena satria liana amin'ny toe-draharaha misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Fijery fandiniana an'ireny aloha amin'ny ankapobeny a, indroa moa izy ianao teo teo talata ny volon'ondry sy taty amin'ny toerana anankiray taty ambomanga nefany a tsy fandroany iny fa efa maromaro fantatsika angamba fa raha nanao fivoriana ny RMDM atao amin'ny folobe a dia efa fiampitandro filaminana teo ivelany. Nandeha koa ny fitsangatsanganana teny merikasina fantatsika tsara mihitsy fa sady nobahanana ny teny faravohitra no nisy koa trano nofaina teny manodidididina teny izay araka ny tatitra azo teny amin'ny fitsangatsanganana teny merikasina moa dia misy manisy kamera manodidina ny tranony iray aman-dreny io. Fa telo efa nisy tatsika ireny teny soavinandrihana tamin'ny faritry tasy iny ary efa avy mivavaka izy narahana mpitandro ny filaminana tamina kilometatra maromaro mihitsy ary tsy izay ihany fa dia nitany amin'ny RN3 iny a izay farany tamin'ny herinany toka izay fa maromaro ihany la izy ary mifandinihanany any izy a dia mimivoatra la izy mimivoatra ary mahalasa saina sy mampieritreritra ihany satria tome manatona akaiky ny ray aman-dreny filoha atao hoe izay manana ny toerana maizy azy eto amin'ny firenena satria koatra ny mahafilohampirenena azy teo aloha dia mbola filoha mitarika ihany koa izy ny antokom-panohitra ankehitriny a ary fantatsika ihany koa ny anjara toerany eo amin'ireo sehatra maro izay mbola andraisany andraikitra ka izay ny mampalasa eritreritra ihany eto mivoatra me manatona ilay izy ary mampana zavatra satria akoatra ny tsy fanarahan-dalàna maro a ao amin'ireny zavatra iny satria manotoana ny fahalalahan'ny olona iray ireny a na eo amin'ny fiarahamonina na amin'ny lalakalehany rehetrarehetra ary ny fanehoan-kevitra fa ihany ko a sady tena mampiseho tsy fanarahan-dalàna tanteraka mihitsy satria manana zo iaina kahalalahana izy a na dia ataoko hoe manana an'ireo sata manokana amin'ny fiheny filoham-pirenena teo aloha ary izy a dia manana zofeny mihitsy izy a hiainaka lalàna ohatra ny olontsotra rehetrarehetra ka malasa saina sy mampieritreritra ihany ireny a misy fomba hafa azo antokanana ireny fa izany hoe atreto aloha izany dia
sariana ihany sainy tsirairay mba andinika hoe misy zavatra tsy mety ary misy zavatra tsy tomomba ny eto a raha fihezina ao anatin'izany ary mifantikan'ny ny olona sasany azy moa sy ny mpanao politika sasany ary indrindraindrindra izy tena dia hoe karazany misy aktana terorisma mihitsy a ao anatin'ireny zavatra iny ka zay no mila isariana sainy rehetrarehetra hoe hojerentsika lalina sy akaikikaiky koa no momba an'izy io resaka moa tanao monsieur andrimatofeno hoe misata dia marina tokoa fa ny lalàna dia mazava misy ny lalàna izay lalàna telo ambin'ny folo sy roa arivo tsipoka ohatraohatra ray a vakiko amin'ny teny frantsais moa ilay izy hoe loi numéro 2013-001 relative au privilège statutaire des anciens présidents de la république et anciens chefs d'état zany hoe lalàna zany a mamariparitra an'ireo zo sy tombontsoa tokony hananan'ireo a filoham-pirenena sy filoham-panjakana zany a eto madagasikara io lalàna io moa zany dia tsipi ana deny zao satria hoe lalàna telo ambin'ny folo sy roa arivo a tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo zany mbola ny filohan-kehitriny izay filohan'ny tetezamita tamin'izany fotoana mbola tamin'ny vanim-potoana ny tantanany firenena no nandraisana n'izany lalàna izany zay zany aloha tsara sipena tsara satria mety hisy fanamariana ho resahany sili miaraka amin'ny vahintsika rehefa aveo makasika an'izay raha io lalàna io a hifandimbiasanay sili ny amaky anazy satria taraka nyteneko teo amin'ny teny frantsais ilay izy a vakiko angambany aloha ny article 5 na ny andininy fahadimy dia hoe il est attribué aux anciens présidents de la république et aux anciens chefs d'état un détachement de 12 éléments de sécurité permanent dont la mission consiste à assurer leur sécurité et leur protection ainsi que celle de leur famille et de leur résidence. Les fonctionnements et les modalités de mise en œuvre de ce détachement de sécurité sont fixés par décret. C'est ça, Nélo, il faut l'asin de l'Andine Fatih. Il y a, mais c'est l'article 6, Andine Fayenne-Nkuz, Aymreza Kawe, un ancien président de la République ou un ancien chef d'État et son épouse ont droit au passeport diplomatique. Article 6, c'est. L'article 7, c'est spien à ritinte na foutre de sa carrière. En ce qui concerne leur rang protocolaire, les anciens présidents de la République et les anciens chefs d'État viennent après les chefs d'institution. Ténanguezapé, c'est ça. Avec elle, durer sa carrière protocolaire, rude et n'avouer sa capé, t'as on attendit, rara, t'as mis à bout de faire un tweet. Durer sa carrière, fin de mouzan, t'es na, récent, on attend ça y a, fantanine, on gamani, après le camp, non, je m'attends fin de ouais. Inona ny voalazan'ny lalàna zany hoe manana ny sata manokana ary naraka ny resahako teo a hoe tamin'ny fotoanandro ny tantana ny filohan-kehitriny ny tetezamita no nandraisana azy mety nisy eritreritra ihany angamba tamin'izany fotoana hoe eritreritra izy tsy hoy tantana ny firenena intsony satria 2013-2014 izy tsy teo intsony a dia ny eritreritra izy hoe sitrany ay angamba mety isy hafahany misitraka an'izay zo amin'ny filoham-panjakana azy zay dia nisy io lalàna io a ankehitriny zany ny filoha teo aloha mariky Ravalomanana dia tena hoe atao hoe mizaka tanteraka ny zoan'ny feno a araka ny voalazan'io lalàna io nefa reny zavatra hitantsika tamin'ny sabotsy ireny a ny zavatra nitranga ho anao manokana ny fahitanao an'ny ilay lalàna ianao raha teo tsara tsy ahivina namana lilira faralahy mpikambana tao anatin'ny congresny tetezamita zay isan'ny nandany zany e na nyity lalàna ity manahoana ny fahitanao an'ny lalàna rary ny vera ireny no ataontsika hoe tranga miseho amina filoha teo aloha raha misy anytony lalàna izay efa nankatoavina sy manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena itony toko io lalàna io tokoa andininy anakitelo moa vakinareo teo fa misy maromaro izy io ary mamey tombontany ny mpitondra fanjakana ambony a teo aloha rehefa mahavita ny adidiny zany izy anisan'ny nihadevitra taminy tokoa zay tao amin'ny congresny tetezamita tao ary tena nisy antony nisy teboka maro tsy ny fanarahana mihitsy izy io na dia ny fomba filazana aniny lalàna iny fotsiny ara hoe relative au privilège statuaire des anciens présidents de la république et ancien chef d'état ny dina hevitra mihitsy a io teboka anakiroa mizara roa satria misy hoe président de la république ary ny faharoa de hoe ancien chef d'état ny tato amin'ny mouvance Ravalomanana tamin'izany fotoana zany a dia tsy nanaiky ny fampidirana an'io ancien chef d'état io satria fantatsika tsara mihitsy fa ny président de la république zany a dia olona voafidim-bahoaka zany a lany tamin'ny fifidianana tamin'ny fomba demokratika fa tamin'izany fotoana zany moa nisy tetezamita
dia tunda titra na chef d'état ni lebe antetesa mita tamizany ka marina mitsy fanamariana to hoe fantsinjo lavitra sady vizy hoe rehefa tsy omfitondrana dia mba hisitraka izay izay privilège izay soretra retra sady izay koa ka tamizany indrindra no moko maronisa moa zareo to izay moa tam kongresy antetesa mita tamizany tany nanatsanga no tany tanana anakorosy ny tongotro anakoro raha tsy lany mitsy hevitra nalevanao to fa izay tindrareo tapahana ihany tamizany fotoana ny tapaka dia lany moa io lalàny io ka ampiarina izy amin'izao fotoana izao magaga nefany a izy le mampiatra azy indray amin'izao fotoana izao noohatra ny tsy mahatanteraka karaha manontany ianao ahoana ny fijerinao an'izay zavatra ray a atreto aloha izany mandinika tsy fantatro aloha fa fijerinay olom-pirenena tsotra fotsiny izy ity hoe efa tena mba misitraka an'izany zo zany tokoa ve président marika ravalomanana amin'izao fotoana izao satria raha nytanysainareo to zao dia misy hoe mila mpiambina roa ambin'ny folo izy izany hoe reo roa ambin'ny folo reo izany a dia folo alindary io tsy fantatro hoe re zay roa ambin'ny folo izay ve efa ao anatiny andininy maromaro ireo fa vitsivitsy zay ndrasany zay hatramin'ireny resaka hoe fanoloana hatramina pneuna fiara raha tafiditro anatin'io io lalàna io fa lela telo to teo moa ny tenenanareo eo koa le hoe président républika teo aloha dia manana an'le passeport diplomatique dikan'izay zany a manana ny toerana maizy azy mihitsy izy a eo amin'ny resaka diplomasia ary ny fafny ande article fahafito a dia le rôle protocolaire fantatsy rang protocolaire fantatsika tsara mihitsy a fa zany ancien chef de président de république zany raha le rang zay ndesahana dia manarakaraka an'ireo chef d'institution rehefa misy fanasana zany na lanona na trehana na ninoninona atao a dia manarakaraka an'ireo chef d'institution zany hoe tsy olokolompoana ary mbola manana ny toerana maizy azy mihitsy dikan'izany a manana zofeny mihitsy izy zany a hisitraka an'izay itoerana sahany izay ka momba n'le fanakanana teny amin'ny rn trois zany a mame ohatra antsika fotsiny a raha ohatra moa zany efa eo amin'ireo mpiambina roa ambin'ny folo reo ka mandeha le cortege ary ahoana moa ny tsy afantaranao fa ny filoteo aloha marika ravalomana ny mandiny tsy misy antony anankiray kory mety hisavahana azy afandray mantsy raha ohatra ka hoe mety misy soupçon fa fiahiana zavatra na misy dossier mety hoanarahana na etcetera dia mety hoe aha misy antony mety anaovana arrestation na izany fa dia olona mivoaka kalalahana manao ny asany sy ny adidina andavanandro a ary azadino a fa amin'ny fotoana iresantsika zao dia na eny faravohitra ary misy mpiambina ny mbavadiny a dikan'izay vao miainga eo hatramin'ny fotsiny izy dia efa misy mahafantatra hoe ndeha ho aizana ndeha ho aiza efa voara-maso akaiky izay le tsy fanomezana azy mifahalalàny dikan'izay a le fanakanana azy eny amin'ny lalam-pirenena ohatra ireny amiko amin'ny mampanao politika ah dia tena fanaovana antsozay mihitsy ary fanaovana sanatriny izany ohatrany hoe tsy fanomezana asiny a ny ray aman-dreny io mety manana fankahalana politika aminy ve ohatra na tsy fahazakana ny zavatra ataony a na ny tsikera mety hoentin'ny mpanohatra no mety nanaovana azy antsozay amin'izay fotoana izay izany nefany tsy tokony hoentina any amin'ny resaka fitandroana ny filaminana mihitsy raha misy a tsy fifankazoana ara-politika amina olona anankiroa tsy tokony hiditra any amin'ny andraikitra sahanina mihitsy zay zavatra iny satria tsy maintsy manaja ny asa sahanina ny mpitandro filaminana ka eo no malasa saina mihitsy hoe fanahiniana ve araka ny teneniko telo hoe mivoatra me manakaikila izy satria raha ny anana lalidavitra izy taloha na ny analadavitra izy taloha tena mbavady izy teo alolo teo ny faravohitra zao izy tena teo akaiky nyvaravarana mihitsy ka eo mahasaripiaro anay saripiaro fa izay a anisan'ny tena nytolona tena nanohatra n'izany fanonganam-panjakana tamin'ny 2009 zany ary navita nytolona teo amin'ny magoroana andritra ny dimy taona ho fampanajana zany tany tandalàna sy fanajana ny demokrasia zany dia nitaky ny famerenana ny ray aman-dreny ary sarotiny amin'ny zavatra taony ary mbola resy lahatra amin'ny fomba hitantana ny resaka politika ankehitriny ka izay mba anipazanay tena ankehitriny hoe tsara jerena ihany a le fanarahan-dalàna io amin'ny fanatanterahany mpitandro filaminana ny asany fa tsy olona manana ny toerana ohatra izany a ndeha hananana aya ka ndeha hanaovana pera eny amin'ny lalana eny miresaka fanarahan-dalàna sika miresaka baiko ihany koa ny resaka mpitandro filaminana teo anisan'ny zavatra ny resahany mpitandro ny filaminana mantsy dia ny hoe fanatanterahana baiko ny anay dia eo koa izany mampieritreritra ihany eo anatin'ilay hitrangan-javatra hoe mbola tsy ela fa voainkany sika no ny resaka ny raharaha teny akadin-dramamy raha nidina teny ny filoteo aloha marika ravalomanana be dia be ny vahoaka izay nitangorona
nanatonazy nanao fitarainana satria matsiaro fa misy ray aman-dreny mandalo fa taorinana izay dia ilay nivoaka ilay afisy eraky ny tanàna nilaza ny hoe tsy mahazo mivarotra fa voasasy tao anatin'ilay confinement total tamin'izany mivarotra legioma rehetrarehetra sy ny tariny teny an-dalana teny dia avy eo nefa nisy fifanilihana andraikitra taorinana iny dia eo izany mipetraka amin'ny fanontaniana hoe mifanipaka nge izany indraindray le lamina izay apetraka sy ny baiko izay homena raha miresaka eto mantsika lalàna no arahana andriamatoa feno kanefa magaga hoe le lalàna izay nolaniana sy ny foronina nandritry ny fotoanana teo amin'ny fitondrana ny filohan-kehitriny tamin'izany filohan-tetezamita dia nahoana andro izany ny baiko ary voarain'ny reto mpitandro ny filaminana reto satria izy milaza fa fanatanterahana baiko ny anay izay mihitsy izay le hoe fanomezana baiko politika ny mpitandro filaminana izay lefa tsy maintsy ho kianina mihitsy ary tsy maintsy ho tenena satria anisan'ny sakana anankiray a tsisy ny fitoniana ara-politika aloha voalohany indrindra anankiray ary indrindra ihany ko a tsy hanajanyny mpitandro ny filaminana ny asany lasa tsika angamba mandinika amin'izao fotoana izao a fa na izy tompona andraikitra ambony eo amin'ny fitandroana ny filaminana raha dia efa niteny fa maro ny mpitandro ny filaminana miditra-ponja amin'izao fotoana izao lasa ihany ny saina hoe fanahiniana ve ara-tsim-panavy e sa sody kosa le ohatra ratsy avy any amin'ny zareo mpitarika no mahatonga an'izay zavatra zay a ampiopefy ny sasany ka izany zavatra any dia tsara jerena akaiky mihitsy ary raha resaka tsy fanarahan-dalàna zany a raha nahita n'iny zavatra iny fotsiny tokoa tsika dia tamariana tokoa loha izy fa tena baiko hoe raha manao PR zany ange a ny mpitandro filaminana manao PR zany a dia misy fitsipika rahany zany zany mpitandro filaminana manao PR zany dia mijoro ampivoany arabe manangana ny tanana anankiray mampijanona ny fiara ary manondro ny toerana hijanona ny fiara manao miaraba ary manaja tsara ny olona sakanana amin'izay fotoan'izay fa ity zavatra ity a tena hita mihitsy hoe karazany ohatra ny hazakazaka rotoroto misy hatramina ers ara hita tamin'ny sary teo a ohatrany hoe zavatra efa nomanina le izy ary mba nanaraka amin'ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka tamin'ny fandarana dinika tamin'ny mbsany zay tamin'ny latsinainy a fa tena nanazava mihitsy izy fa tamin'izay nandeha voalohany any ozy izy ka tsy nisy fanakanana na fizavanana indrepandehary fa tamin'ny verina ozy izy dia misy mpitandro ny filaminana eny amoron'ny arabeny a mandefa telefony ohatra manome consigne zany hoe reny fanverina ataovy an'izao a na ataovy an'izao ka eto a zany zay dia miteny hoe tokony hajaina ny fitsipika fanaovana PR zany a zohan'ny mpitandro filaminana tanteraka manao PR amin'ny olona tokony anaovan'ny PR zany fa na izany najany ko sara tokony hajaina ny fitsipika amin'izay PR zay olona anankiroa matetika ny gendarme manao PR eny mampiasa n'izay fitsipika izay a mampiasa ny bahatreny amin' eny mba hahafantarana hoe tena ao anatina akoro anankiray izy na poste anankiray nanaovana an'io fotoana fafafizavahana io fa initrangany seho ino a dia tena manasa fisainana mihitsy ary entina manazava ny tsy fanarahan-dalàna maro mitranga eto amin'ity firenena ity tsy any amin'ny resaka fitandroana ny filaminana any misy tsy fanarahan-dalàna fa maro fantatsika tsara mihitsy fa na dia atena amin'ny resaka mandrame ohatra vitsivitsy angambany hoe resaka fampandaniana lalàna ary ohatra loi de finance zany efa memimenina mihitsy ange sy olombavam-boaka zao efa tokony hotongeny tanany le loi de finance rectificative mba hodinihanydrareo e fa tsy misy zany fanarahan-dalàna zany moa dia zay fotoana ary minoa ianareo fa telo efatra androloha ny fifarianany fivoriany ireny vao mety ho tonga any zay le hoe didijadiny eto amin'ity fireneny ity vokatry le fatahorany ifanatrika amin'le solombavam-boaka ve ohatra zany koa lele fanenjehana ny lehibe an'ny mpanohitra vokatry mifatahorana ny filomarika ravalomanana ve zay tsy manao fa tsy ny asany voafaritry ny lalam-pandrenana amin'ny fahanoerana dia ny manatsikafo nareo tsy fetezany zavatra rehetrarehetra eto amin'ity firenena ity izay ataon'ny mpitondra ary mitondra vahaolana matetika ary mitondra vahaolana ny mpanohitra dia izay no mahatonga anay hoe tsy eo ihany tsy fanarahan-dalàna fa fantatsika fa amin'ny sehatra maro fantatsika angamba fa reny nandritra ny fanafoanana ny sena reny ange vao tsy tapitra akory mandaha ny sena dia efa naafekteny minisitra any atsimo ny volan'ny sena zay tena tsy ao anaty lalàna mihitsy zany fa tonga dia hoe didiny be sandry fotsiny zay hoe zao no tiany anaovana azy ka zay tsy fanarahan-dalàna zay dia miseho amin'ny sehatra maro reny moa izy rehefa hoentiny tena hoe avadika politika le asan'le mpitandro ny filaminana dia reny tsy fanarahan-dalàna tena hitapoka hitam-pirenena mihitsy ary reny tsy maintsy hotenenina eto androany hotenenina androany satria tsy tokony hiverina intsony ireny
tsy tokony ivelana ary tena manimba tanteraka ny sarin'ny Madagasikara mihitsy any ivelany any. Resaky kely ohatra izy ianao teo hoe fatahorana ilay izy koa mety hoe ao anatiny koa ny resaka fatahorana transparence ny fangararana izay matetika no anaovan'ny filoham-pirenena teo aloha maraky raha fahalamanana agnatso avy foana hoe asio ilay transparence na ilay fangararana. Resaka teo ianao hoe mety misy resaka politika ve? Io moa efa nisy foana ny fanakianana nentin'ny mpanao politika, nentin'ny olontsotra ihany koa mahakasika an'ilay andraikitra izay raisin'ny mpibaiko izany ny eo anivon-jandary e. Dia tsy iza fa ny saingy na ny sekreta ny sekretairam-panjakana mety hidin'ny zandarimariam-pirenena hoe olona akaiky ny mpitantana filoham-pirenena ankehitriny amin'izao izy a tamin'ny andro de tezamita ankehitriny izy lasa mitantana ny gendarmariam-pirenena nefa ny efa tsy efa retraité efa misotro ronono a dia lasa ohatrany hoe lasa ataontsika hoe voafatotra ao anatin'izay na voasaringitra ao anatin'izay koa ilay asan'la mahazandary. Aminao manokana ny hevitrao tiako hoenoana hoe tiana hoenoana manoloanan'izay hoe manahoana ny hevitrao indrindrindrindra mahakasika an'izay resaka fitandroana filaminan'izay amin'ny resaka gendarmerie ny tiako resahana hoe raha ny lalàna mantsy dia tokony mba hoe zandary ampirinasa no tokony ibaiko ny gendarme fa tsy olona efa retraité. Zay moa izany le ambara foana ary araka ny teneko toy hitondran'ny olona fanakianana dia ianao kosa mety ho izay mantsy ny mahatonga n'io zavatra mitranga ohatra ny tamin'ny zavatra mitranga tamin'ny sabotsy io hoe lasa manaraka baiko politika tsy satry atao hoe tsy satry ilay mpitandro filaminana satria io ny lehibe any tsy afa manoatra izy a dia lasa potika le asina sy le ataontsika hoe le sary ny zandary zany a eo anatrehan'ny vahoaka mihitsy a manoloana ntranga ohatrandre zay le voalaza zay mihitsy le anisan'ny sakany eto amin'ity firenena ity a fametrahana olona ray amina toerana anankiray sahany raha zany fanazavanao zany zany dia mahita eto mihitsy aho hoe toerana politika aloha zany na ny andrehanazy io satria fantatrantsika tsara aloha zany tompony andraikitra ambony amin'izao fotoana zao ny nandritrany tetezamita ohatranay moa mpitarika tolona teny amin'ny magro dia malala azy tsara mihitsy efa tapitra nohaninay daholo ny karazana bomba lacrimogène rehetra na ranony na etona na vovony tena ary misy fiatraikana amin'izao fotoana zao lay izy a karazana bomba lacrimogène zany nohaniny zany na akaiky na lavitra na inona aromaro eo indrindra no mampatonga malasa saina amin'ny zavatra fanambarana toy izay satria hitako mihitsy hoe izay fanazavanao zay a ohatra mitarika ny saiko andinika hoe nametrahana an'la olona tokoa ve zany dia mbola mitovy tamin'la tetezamita ihany satria fantatsika maty fa ny fahaiza manao an'izany olo zany tamin'ny tetezamita dia nanao zay tsy ampitangorona ny mpitolona mandravany reny karazana fivoriana sy fihetsiketsehan'ireny ary hitako lasa ny saiko akatriny manaloana ny fanoerana ankehitriny satria dia tena mbola miatra zavatra hoe ahoana ny tsy hafahan'ny mpanohitra mampisehony heriny mampisehony hamarony satria fantatsika tsara mihitsy ny tanjaka izany mpanohitra eto Madagasikara zany na tamin'ny vokatry ny fifidianana fantatsika izany fifidianana zany fa nanjakana doublon tena mahavariana mihitsy satria tena amina million aza diny fa ny olona ny tena izany doublon zany tsy olokolompoana olona nanana ny toerany tao amin'ny seny mihitsy zany tompona ndraiky mpanjakana ambony tany amin'ny ministera ary zany ranga zany tena tadio tsara mihitsy fa zay fampiofanana nampanovi ny senina naraka tamin'ny sehatra tsy miakana nataon'ny seni manokana izany foana nisan'ny tompona ndraikitra voalohany rehefa tsy mitondra teny mpitondra teniny seni dia zany ranga zany a no nanazava tamin'ny seni zany hoe tsy olokolompoana ka lasa ny saiko amin'la fametrahana olona amin'izao fotoana izao hoe mbola vokatra izay le tsy fananana an'la karazana ataoko hoe légitimité amin'ny teny vahiny ve dia teraka n'la fatahorana dia lasa ny fametrahana an'ilay olona na dia efa olona tsy tokony hitana an'la andraikitra ntsony amin'izao fa azadino a fa maro ny promotion taorianan'ireny olona ireny a maro ny tano ary la izy aloha zavatsara tsy mpitandro filaminana rehetrarehetra akory a no hoe tsy manao ny asa na ary tsy manaraka lalàna fa misy fotsiny le nosarihana any amin'ny lafin'ny politika dia io karazana mandray baiko politika eo anatanterahana ny asa zany hoe tsy le mahateknisianna sony zany no ipetrahana io a fa le amina manatanteraka baiko politika ka hitako a hitako mihitsy zany ary zay ny tena hitako mahavariana amin'ity fitondrana ity ty tena fijeriko manokana aloha ity tsy raisako amin'izanizy ohatra ny kritera voalohany akana mpitondra dia ohatrany hoe iza ny olona manana karazana paikady a entina andemena ny mpanohitra en particulier moa zany ny folombarikara valombanana hoe tena hoe iza ny manana karazana aina personnel aminy a
wapetaka amin'ny toerana iray dia anka tsy mandeha tsony le raharaha pirenena satria lasa le filoham-pirenena no ohatra miandraikitrana zavatra rehetrarehetra hatramina resaka karne pokotany hatramin'ny fizarana kitskolera fa ohatrany tsisy ministra tsisy efipokotany tsisy dia le teknisianna rehetrarehetra ohatra min'ny variana satria tatoto dia mandinika mihitsy a zay miakatra plateau rehetra na mpanao politika na ministra na mana olom-panjakana manana toerana ambony ary indraindray ara karazana pandarina politika sasasasany zay mahavariana mihitsy a ohatrany lasa manohitra sy manitsika sy ohatrany lasa sanatrin'izany manaratsy ny filomarika ara-fahalemana zay tena teninika eto anisan'ny masiaropiarana satria ny fotokevitra ijoriana ijoroana toana ny zava-bitany teto amin'nyity fireneny ity anisan'ny mbola tena anarahan'olona maro azy ary zay mba tonga an'le resaka ohatrany hoe fatahorana toerana amin'ny mpitondra satria tena hita tokosa aloha e fa tena raha hoe resaka famaronin'ny olona zay mantsy ny politika ny mampitarika politika mahay anao zany mampitarika politika maharesy lahatra olona anao dia mifahaizanao mitarika olona maharitra ny olombelona ny vahoaka azonao fitahana amin'ny fotoana voafetra azonao fitahana amin'ny fotoana voafetra ny olona vitsivitsy ny olona maromaro a azonao fitahana ihany koa amin'ny fotoana voafetra fa ny olona marobe tsy voafitana koa mihitsy a amin'ny fotoana lavalava azy fotoana maharitra fa maninona ny filomarika ravalomana nefa roa ambin'ny folo taona sy teo amin'ny fitondrana amin'ny fotoana rehetrarehetra zay dinany na eny an-tsena ara dia mbola liana sy miantso ohatrany hoe miantso fanampiana sy miantso toromarika sy miantso ohatrany miantso azo miantso vonjy mihitsy e ny olona hoe vonjy eo prezida fa tena sena ary tena sahirana ny ilay olona e sahirana ny olona satria tsy tsapa mifanjakana mihitsy hoe inona moa zany zavatra tokony ilain'ny vahoaka ankehitriny azy hafa mifandikan'ny fandrosoana fandikan'ny fandrosoana anazy dia ohatrany hoe mahavita EPP zay marioako atoana fa EPP zany nge o nivoan'ny kômina nge dia ma ny merany lasory any eka izy ireo dia mahavita EPP amin'ny fokontany anankiray tsy mila miretsaka tsy mila ninna kianja zany nge rehefa mampiditretra ny eo amin'ny distrika na mampiditra hetra tsara ny any amin'ny kômina mahavita kianja fa zany fampantrona ho anivoan'ny président zany a tena zavatra angezabe mihitsy zany ka zay nataoko hoe eo zany le tokony isaina ny mpitondra ankehitriny ihany hoe aiza ho aiza ny olona tokony apetraka amin'ny toerana anankiray a satria raha reny zavatra miseho ireny ka marina tokoa zay analyze hoe misy baiko a lizy aloha analyze ary maro ny fanehokevitra any amin'ny facebook any any amin'ny tambajotra rehetrarehetra any hoe misy karazana terorisma alefa mpitantana azy ny mpitandro filaminana izy a dia tena tsy mety amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana zay satria araka ilay nyresahana teo hoe baiko ny anay ozy izy reto mpitandro ny filaminana manatanteraka ny baiko zay tonga aty aminay zahay fa iverina kely amin'la tao anatin'la resaka hoe novakinay teo ary nampahafantarina antsika na tamin'ny teny frantsay aza inoko fa betsaka amintsika nahazo an'la izy a ilay hoe lalàna mahakasika ny statut manokana ho an'ny filoham-pirenena teo aloha sy ny mpitondra fanjakana teo aloha zany dia efa nahazavaina tsara renyzahatra rehetrarehetrareny ary anisany voaresaka be dehibe tamin'ny vaovao rehetra tao anatin'ny tierinandro ity fa izao misy zavatra voizy ny fitondrana mafy anefa ary eto zany le mila hitandremana kely ohatrany hoe lasa mpanohitra ny mpanohitra ve zany le fitondrany raha ny tena marina misy fitondram-panjakana dia misy ny mpanohitra afahanao mba manitsy ny dianao manampy be an'ny mpitondra nge ny fisian'ny mpanohitra raha raisina amin'ny amin'ny fijeriny manokana hoe tena ampandroson'ny firenena efa ny raha dia zao hoe rehefa mijoro ny mpanohitra manitsy ny tsy mety a dia mijoro mpanohitra ny mpanohitra dia ny eo amin'ny fitondrana izany ka tiako sotomina kely la resaka ry izy mianada hoe voizy ny fitondram-panjakana mafy nefa ankehitriny tsy misy ambonin'ny lalàna zany na iza na izy ary tiako be la tenin'andriamatosy ete feny teo hoe ny olona vitsivitsy azonao fitahana fotoana foy ny maromaro azonao fitahana fa ny marobe tsy azonao fitahana anaty dia ny tantara tsy fanadina ary magaga tsy fantatra hoe ironi ve sa manakory fa dia feno enina taona katroka omaly tsy androany angamba androany sy ivijoana fa omaly valijoana feno enina taona katroka ty tantara anankiray zay sarotra ny tsy ahatadidy azy rehefa nahita n'ity trangana fanakanana tany avaradrano ity isika de
ni fotoana izay nanakanana ny solombavam-bahoaka lanto rakotomanga tadidintsika tsara ngamba iny tantara iny a raha tsy ivina kely fotsiny ary anaraka ampahana sary nindramina tamina fahita lavitra ravavy isika ivirina ampatsiandray ary inona le tena tantaran-tranga ary iza marina moa no ambony lalana sy ambany lalana eto amin'ity firenena izay misy antsika ity fa ny zavatra nisy fotsiny tamin'izany raha fitinina dia izao hoe novakina mihitsy ny fitaratra vao afaka nojerena izay zavatra tao anaty fiara izay ny zavanisy satria tsy nanaiky no savana ny solombavam-bahoaka tamin'izany fotoana izany ary raha ny fehezateny izay navoaka ny olona niaro azy sy namaly ny mpitandro filaminana izay nanao ny fanakanana tamin'izany dia tena nilaza fa manana ny zony izany solombavam-bahoaka izany ary tsy azo sakatsakanana tsy azo anaovana an'izao fety izao indrindra ao anaty session tanteraka izy tamin'ireny fotoana ireny a andonga raha tsika aloha ny ampahany amin'izany sary izany amafisiko ihany hoe édition spéciale navoakana fahita lavitra rahavavy izay nindraminay kely mba hampatsiahantsika izay tena tantarany tranga marina tamin'izany afahantsika mampitahy ihany koa ilay zava-misy tsy hoe akory hoe ilay olona anankiroa no mitovy lenta ka ho alahatra fa ilay trangan-javatra kosa manoloana ny hoe rehefa misy fanakanana dia iza tokoa ilay ambony lalàna sy ambany lalàna ao anatin'izany zao madama azafady ary mba sokafo ilay malina fotsiny voasokatra avy ao anatiny angambany io atao ngamba tsy afaka ny andray anao avy eo amin'ny malina hitsofoko ao alao any amin'ny assemblé izy nijerenareo ary zay dispositif ny kolonelray iny any mangataka izahay dispositif de sécurité any kolonel anankiray iny any a tsy hitsofoka any mihitsy mangataka izahay a any amin'ny assemblé etyny voatrerevanazao ihany zay no manao zavatra akoatrazay tsy hitsofoka any zay amin'ny alina zao ve amin'ny alina tsisy any olombofidim-bahoaka io a mbola en plein session io olombofidim-bahoaka raha miresaka lalàna ianao a tokony ho hainao lalàna amin'ny dia io dia raisina procès verbal atao le any zavatra misy rehetrarehetra zany aiza le ny fahazoana vaovao marina mahakasika ny raharaha mampiahiana tranga mampiahiata ao anatin'iny fiara nentin'ny solombavam-bahoaka lanto rakotomanga tamin'izany fotoana izany iny na tonga nyreto mpitandro ny filaminany reto nanakana tamin'izany fotoana izany vao marina tao anatin'ny sary sy ny tantara teo ary ny tantara ho atsy fanadiny hoe dia ireny hitantsika hoe inona tokoa ary ny tao anatin'ilay fiara rehefa raikitra ny fisavana nanao ny asany tsara tokoa ny mpitandro ny filaminana satria voaporofo hoe inona ny tao anatin'ilay baoritra resaka vola be dia be ny tao ary izay mbola tsy hita mazava ny toy any atreto hoe vola nanaovana inona sy hoentina anakaiza amin'ny andro alina solombavam-bahoaka vehivavy a izay ny anton'irenyzahatra rehetra ireny mbola be dia be aza moa ny toy indreny satria raha tsy diso a nisy fidirana tany amin'ny toeram-pitsaboana mihitsy tao arinana iny dia tena anisan'ny enjehana mafy mpitandro ny filaminana tamin'izany hoe traumatise tanteraka ilay olom-boafidy a vokatry ny zavatra izay nataon'ny mpitandro ny filaminana raha misy ihany koa ireo izay tena vo ifatratra hoy a dia ny eo anivin'ny fitondrana ankehitriny milaza fa iza moa andre mato marika rahavalomanana no miseho azy ho ambonin'ny lalàna dia averiko ihany hoe fampanarahan-dalàna ary nahafantarantsika any filoha marika rahavalomanana hatramin'izay ene dia izao hoe ilay mpandeha araky ny lalàna legalista ka eo izany tiako tsopiana hoe ny fisian'ilay sata amin'ny fehy manokana ny mpitondra teo aloha ny filoham-pirenena teo aloha izay amafisy ny filoha marika rahavalomanana fa ny fiainany sy fanatanterana n'izay voambaran'ny lalàna no ny ainana kanefa dia tao tsy fantatry ny mpitandro filaminana izany ankehitriny a fa maninona tamin'ireny fotoana ireny dia azo nylazaina tsara fa solombavam-bahoaka ao anatin'ny session tsy tokony hohanana anareo zony anaka anazy a aiza raha miverina amin'ilay rang protocolaire teo isika tao anatin'ilay lalàna 2013-001 novakina dia tsarovy tsara fa ny filohan'ireo institution ireo no mandeha dia manaraka azy avy eo a ny tondra fanjakana teo aloha na ny filoham-pirenena teo aloha mazava loatra fa mbola ambaniny izany izany ny solombavam-bahoaka fa maninona no manana zoso fahefana ny solombavam-bahoaka tamin'izany tsy nanaiky hatramin'ny farany ny anakanana azy a ny savanany fiara fa dia nyefara tamin'ireny ary dia araka nambarako teo voaporofo tanteraka fa nisy zavatra kay tao a ary rariny raha nisy ny fanahina sy ny fizavana natao mpitandro ny filaminana satria tranga mampiaia ny zavatra nyseho dia confirme satria ny raisina pv moa renyzatra rehetra ireny clémence rariny irina
Yeah. Mazava de mazava zay nambaranao zay namana Lilira Farala fa miresaka fanajana lalana ihany sika satria araka ny nambaranao teo dia ino moa izany ny izany pomba fitondrana ankehitriny voizina tao anatiny ny rarantranga tamin'ny fanakanana ny filoha teo aloha marikravalomana n'iny hoe tsy misy olona ambony lalana tokony anaja lalana sy ny sisa sy ny sisa raha nitafa tamina fandaharana iray tamin'ny fahitalavim-pirenena ny ministry ny serasera tena ny hevitra izy resantsika eo moa mikasika ny sata mifeny mpanohitra sy ny antoko mpanohitra fa nany hevitra mikasika an'izay sata mifeny mpanohitra izy dia tena nanamafy mihitsy hoe tokony ajaina ny lalàna tsy misy ambonin'ny lalàna ny vahoaka nefa ankehitriny a raha ny zavatra hitantsika aloha dia miandry fatratra ny toy an'ireo raharaha mafana satria tsy misy olona ambony lalàna araka ny ambara foana nefa misy an'ireo raharaha izay mahavoasaringotra olona akaiky ny filoha na ministra zany na ataontsika hoe olona teo anivon'ny fiadidiana ny repoblika tsiny zany fa ny raharaha smmc ohatra izay mbola miteraka resabe hatramin'izao eo fotoana sy ora iresantsika zao a teo ihany koa ny raharaha bombo susety 8 milliards ariary a miandry sy miandrandra vaaolana amin'izany ny vahoaka ankehitriny hoe tsy vaaolana moa zany fa ny mangarara araka ny resan'andriamatoa feny teo hoe mangarara mikasika an'izany hoe inona marina iza marina ny tomponantoka ary natao inona marina ny vola sy ny sisa sy ny sisa eo ihany koa ny raharaha écran plat izay nalaza tamin'ireny fiatrehantsika ireny a ny andehan'ny voalohany tamin'ny covid-19 izay ny teneniko hoe miandry an'izany ny vahoaka ary raha tena tandalana marina isika dia tena tokony aseho fa tsy misy olona ambony lalàna tokoa fa ny lalàna kosa nefa rehefa napetraka ao satria oka ho azava fa tamin'ny andro ny tete zamita nametrahana ny loi 2013-001 io a dia ianao aloha zany ny tokony mahafantatra azy nul ne sense ignorer la loi ozy ny fiteniny fahiny a tsy misy tokony zany a tsy hahafantatra an'izay lalan'izay karaha lalàna ianao nametraka azy a na de atao hoe tsy ianao ary fa tsy maintsy olona akaiky anao a dia ianao zany tokony mahafantatra hoe inona ny tokony sata mifehany zany filoha teo aloha zany fa raha ny fantaniana tiako apetraka amin'ny andriamatofo feno ty todika aminao kely a hoe raha zany zavatra rehetrarehetra mitrangy zany dia zao fitondrany zao ve ny tokony hidoka tena tokoa satria nisy toy ny fampatsiahivana ary tsara ny fampatsiahivana nataony ramatoa Lilira Faralahy izao fitondrany zao ve ny tena tokony hidoka tena fa ambanin'ny lalàna sy tena manaja marina an'izany hoe lalàna izany a raha ny fomba fijerinao azy ee napatsiahan'le sary teo moa natsiarovana zavatra maro tokoa izy iny azadiny fa tamin'iny fotoanandrony iny a nisy raharaha mafana be tao amin'ny anteny mirapirenena tao niakatra teny amin'ny fijalana avy momba lalàm-pandrenana ifanolanan'ny filohan'ny repoblika tamin'ny farany teo a sy ny anteny mirapirenena de governemanta ary fanjevy mihitsy ireo satria nalaza be malety tamin'izany fotoana izany iny fisavana iny zany a tena niady fo mafy mihitsy kosa zany a zareo tao amin'ny solombavam-boaka ry hitantsika ny solombavam-boaka namany teo fa tena nampiasa sandry mihitsy zany nanoloana mpitandro filaminana miaro an'izay le eritreretiny zoany le solombavam-bahoaka namany zay fantany tsara mihitsy zany le izy rehefa tsy eo amin'ny fitondrana izy fa ankehitriny izy eo amin'ny fitondrana dia tsy ny mahay makalesina amin'ny tantarany sety eto amin'nyity fireneny ity ary zay ny tena mampaleo satria manao fitaovana vahoaka ka na seza fotsiny fa rehefa tonga eo zany ianao a dia miaina n'le tsy fanarahan-dalàna ihany keo azadino tsara mihitsy fa na ny mpitarika mpitandro filaminanao amin'nyzandary amin'izao fotoana izao dia tao anatina fitondrana tateza mita mazava tsara mihitsy ka dikan'izany a nafantatra tsara nyity hary fenitra nanany filoham-pirenena teo aloha ity zay tokony hositrahany zay teneniko eto aloha fa maro amin'le izy no tsisitrahany da resaka fitaovana fotsiny raha resahana angamba zany mpiaroambyfolo zany angamba mety tsy misy an'izany ao tsy fantatro ny fahamarinana ka indrindra moa zany lalàna resantsika zany zao dia karazany ohatra ny karaza misy fanitsakitsahana lalàna mihitsy de lasa ihany ny saina mieritreritra hoe satria ohatra voateninao teo clémence le hoe ministry ny serasera akehitriny a manindraindra ny tokony anarahan-dalàna amin'izao fotoana zao za tena manana pirofo ny tena zavatra affirmation gratuite ataon'le olo mpitondra amin'izao fotoana zao mihitsy a satria raha fanarahan-dalàna zany jerena raha tsy resaka afa-tsy ny tatitra saika eo ataon'ny solombavam-boaka teo amin'ny 13 May tamin'ny 20 février teo isika teny kianja mihitsy ny mpitandro ny filaminana ny teny hoe samborinay reto olo reto ny akanjo menamena na kebeazan'ireo olo reo voasambotra
ary teny mihitsy mpitandro ny filaminana dia efa niteny hoe misy amin'ireo a tsotasoninay fa tsy hafahanay mihitsy ary misy an'ireo hafahanay eto a zany dia gaga za de efa tafapetraka eo amin'ny toranyle mpanao lalàna mamoaka fampanaovana ry amin'ny fitsarana sady zany izy mahafantatra sady hoe reto notazonina sy reto nogatra iny ary raha resaka ministry ny serasera resahanao zany a tamin'ny hetsika natao tany atsirabe tena navariana fa nisy depute anankiray de ministry ny serasera resahanao de tena tonga de nanitrikitrika mihitsy hoe misy antony politika io a io hetsika ny olona nandahany le fanapaha-kevitra nyraisiny gouvernera tamin'y resaka confinement ireny a de nitarika olona nanohatra n'le confinement zany de tonga de tsy nisy fanadiadiana tsy nisy nina fa tonga de samy manitrikitrika fa hoe misy ambadika politika io ara reto olo reto ary nitonony mihitsy nyo natoko politika tiako madagasikara nitarika an'izany zavatra any zany ve no toetra sehoana mpitondrambony eto amin'ity fireneny ity hoe tena tonga de tena hoe manitsy fotsiny zao a am'izay tia nitenena anazy tsy misy fanadiadiana tsy misy pirofo fa de tonga de manitrikitika ka ratsy toerana ihany izy raha am'izao fotoana zao no manazava am'izany fa azadimy fa ministera ny tantanany zany olo zany angeny anisan'ny nahitana mpiasany gre syndikany tolona satria misy mpiasa voroaka maro tsy navozina ny fifanarahana araka azany tao am'izany ministera zany tadidintsika tsara mihitsy a no nahitana ny fananganana an'le kôlize tsy nakana hevitra tamina naresaka ataoko hoe taranaka andrina atao amin'ny toerana ora angamba tsy mba nakana hevitra tamin'izany akory tao anatin'izany ministera zany a maro e maro ny tsy fanarahan-dalàna ary hitantsika angambany hoe raha tsy anao satoinany vitsivitsy fotsiny tsika tamin'ireo zay voatanisy zay raha resaka ao amin'ny resaka ordre de journaliste raha fantatsika tsara mihitsy zao ny zavatra miahatra io fa tena tsy misy afa-tsy didi-tokana sy didiko fehlehibe hoe tianitiana atao a de tsy misy fifampiarahana amin'ireo le mpanao gazety maro zay fa namolavola elany io zay lalàna mety masoa mpanao gazety io ka raha tsy toerana ihany izy raha am'izao fotoana zao no teny hoe tokony ombany ary tena marina fa tokony ombany lalàna daholo fa aiza daholo ara ireo zavatra rehetrarehetra ny siotety ireo toatra ny vitana fantatsika tsara mihitsy zao fa nareny resaka volamena 3 amin'ny 70 kilo ireny tsy olokolompona ngeny mahavitany ireny iza moa no anana zany ahavidin'izany volamena 3 amin'ny 70 kilo zany mahery zany vidin'izany raha ataontsika tombatombana fotsiny eto madagasikara raha vidina mpamokatra volamena mpangady volamena tsotra any amin'ny 73 milliards fmg ny vidin'izany 60 iza ny olona anana 73 milliards fmg zany raha pilote manana 73 milliards zany tenenao fa tsy anao volamena zany izy fa lasa izy mitsotsotra manao trano be de mipetrapetraka amin'ny vidy fiara mihitsy fa misy olona ambonigeza be ao zany hoe fa manana be lavitra noho izany ampiasainy a de kanefa ny atramin'izao tsika miteny zao de mbola tsy tonga any amin'ny farany fanadiadiana tsy mbola mivoaka ianao moa raha vao mangataka an'le aiza le trondro be ao anatin'le volamena 73 kilo dinona mivavazina hoe dondrina ianao fa mangina dondrina zany zay mitahaky an'izay ka tsy dondrina akory ny olona tsy ambesolona ny olona fa tena mitady mangarahary eto ary tsy tsahatra mihitsy zay miteny hoe asio mangarahary ny fitondrana ity le resaka fanarahan-dalàna zay mihitsy na mbola tena tiako antitra terina tsara mihitsy fa raha misy fitondrana tena manitsakitsaka lalàna lalàm-panorenana zany moa de fantatsika mihitsy a raha zay fanitsakitsahana lalàm-panorenana teto ity nataon'ity fitondrana ity ankehitriny a tena efa ampy agambany a hitoriana azy any amin'ny ACC fa anao moa raha hitorin'ny fanjakana any amin'ny ACC matetika reraka fotsiny ianao azo raisina fa tsy mitompony reraka fotsiny satria tena ohatrany hoe atody miady amam-bato e zay le izy resaka tsy fanarahana lalàna ianao a miresaka hoe tsy misy olona ambony lalàna isika eto anatin'ity adihevitra ity tsy maintsy misokatra amin'izay adihevitra izay tsika satria miainga amin'izay koa ny zavatra tena resantsika eto a de te mamela nareo menadalo iresaka kely fa tsy aritro lay izy satria eto tsy ny mpitondra ihany no ahitana an'izay resaka tsy fanarahan-dalàna izay fa de nahitana an'izany ihany ko raha ndeha tao ntsika hoe ny ben'ny tanàna Antananarivo nainandray tsitohaina Franck Michel satria nisy ny fandro danana nitranga teny analamahitsy na raha ntsika tamin'ny fampalalam-baovao zany a rehefa narodana ny fotodrafitrasa teny amin'ny io analamahitsy io de nahatsapa ireo olona izay noravahana fananana fa hoe misy fanitsakitsahana ny zoan'izy ireo ka de nanapa-kevitra izy ireo ny nitory teny anivon'ny parke nisy mihitsy moa ny plainte zany e nisy mihitsy ny fitoriana izay napetraka teny anivon'ny parke a izay napetraka ireo olona ireo dia raha ny lojika ny rehefa misy ny fitoriana de tsy maintsy misy ny convocation
zay le hoe tsy misy ambony lalàna hozytsika araka ny adihevitrintsika eto a dia tokony misy izany ny fampiatsoana ny be ny tanàna sy ny taleta ao amin'ny kommune sy ireo rehetra zay voasaringotra ao anatin'ilay fitoriana izay napetraka ireo olona matsiaro zany fa vohitsakisaka ny zoany ny zavatra nitranga nefa rehefa napetraka teo anivon'ny procureur teo anivon'ny tenenosy zany teo anivon'ny tribunal tenenosy ny fitoriana dia nalefa teny amin'ny polisy rehefa natonga teny amin'ny polisy nefany a dia nataony enquête-n'ireo olona izay nitory a fa rehefa avy eo a dia namaly mazava ny polisy hoe tena tsy vitanay ny manao an'ity tsy compétencenay ty raharaha ty zany zavatra zany ny zavatra misy atao amin'ny tany sy ny firenena satria tsika miresaka fitondrana fa tsy fitondrana rery fa ireo rehetrarehetra izay ndeha atao hoe midiso avery amin'ny teny hoe nyrehetrarehetra fa ny akamarony izy ireo mieritreritra hoe manana fahefana dia lasa mampiatra an'izay fahefana izay ny amin'ny tsy tokony ho izy ka amiko manokana zany hatramin'izao tsika amin'ny teny zao 30 décembre napetraka amin'ny plainty volana jony tsika hatramin'izao a tsy mbola voantso ny be ny tanàna makasika ny fitoriana izay napetraka ireo olona noverezinjoa eo analamaitso io moa isan'ny toriny ahy ary efa andehany mpaka indray amin'ny efatra be ny folo jona zao ny raharaha zany hoe ny fitoriana anazy tsy nyvaliny ny fitoriana zany hoe tsy namatrika afny fampiatsoany izy ary mety tsy voantso mihitsy ary satria natahotra ny polisy a dia nefany a namorona ny fitoriana izahay zany a zahay sy lay olona efa nompotehana fananana tiako tenenana amintsika zany somary fataoko anaty fonteny zay zavatra izay hoe eto zany a dia resabe ny resaka fampanarahan-dalàna ny resaka fanajana lalàna ny resaka hoe olona tsy ambany lalàna fa misy olona tena mihevitra ny tenany eto a ho ambony lalàna ary ny akamarony dia tsy maintsy olona misy fifandraisana na mitakosikosina miaraka amin'ny fitondrana ireo mihevitra ny tena no ambony lalàna reo ka mampalahelo ihany raha lazaina fa tantan-dalàna Madagasikara nefany a zareo no tena mampiseho ohatra ratsy ao anatin'izay tiako resahana kely zay satria ao anatin'ilay adihevitra mantsy zay mariny zay ke le monsarary ny irina fa miresaka moa ianao teo hoe ambonin'ny lalàna ambanin'ny lalàna so dia ilay ohatra ratsy homenyilay eo anivo ny fitondrana kehitriny mihitsy a no vao mainka maneo an'izay hoe tsy fetezana hobakio ny lalàna izay fa amiko somary azo adika ihany koa aloha zay karazana tsy fatokisa tena e amiko zany raha tena matoky tena amin'ny valeurany sy ny maha izy azy ny anivon'ny fitondrana dia tsy tokony ianao izay fomba rehetrarehetra ahoana re zany handemena ny heriny izay everina ho mpanohitra iverina kely aho mantsy amin'ilay resaka satan'ny mpanohitra teo zany tiako resahana hoe ny zava-misy zany zao a misy an'iny resaka lalàna brunel iny andriamatosy atefeno a ka tsahana mafy mihitsy ny hoe mba hosolombavam-bahoaka zany no irepresente ny mpanohitra rehetrarehetra ary dia atao mihitsy zay fomba anatanterahana zany zavatra zany ankehitriny zay tiako atongavana dia zao hoe be dehibe ny olona no miteny hoe tena resaka fatahorana ny filomarika ravalomanana no antony anaovana an'izao fihetsika rehetrarehetra zao hoe efa impiry moa no efa nisy fanambarana ofisialy tsaroko tsara folo aogostra tamin'ny taona 2020 any ka nisy hetsika goavana be tobelaira nataon'ny RMDM ary teo dia tena anisan'ny nabaribary mihitsy hoe filohany zany RMDM zany ny filoham-pirenena teo aloha maro karavalomanina zany hoe raha misy ny rafitra izay tena nampiseho ofisialy ny mahampanohatra azy teto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ny avy eo anivo ny RMDM tarihan'andriamatoa maro karavalomanina fa magaga ankehitriny a lasa katsahana fatratra ny anaovana hoe hosolombavam-bahoaka ny lehiben'ny mpanohatra eto Madagasikara ny ao anaty fitondrana ihany aza ny efa nilaza nisy volana maromaro lasa zay efa tsy eo anivony andraikitra tsony moa ny olona nyteny an'izany amin'izao fotoana izao fa anisan'ny lazy izy hoe enina isanjato ange ianareo hoe resy lava e tsy misy dikany kanefa ilay fihetsika rehetra atao amiko dia vao mainka mampibaribary an'ilay fahalemena ve sa tsy fahatokisa tena ho an'ny fitondram-panjakana mampatsiaro an'ilay teny frantsay hoe kisy excuse sacuse indraindray atao mihitsy zay antotoana sy anaratsiana ny hafa anafenako an'ilay tsy mety ataoko izay tsy adala ny vahoaka malagasy fefa manomboka mahatakatra sy mahita an'izany ankehitriny dia tehitodika aminao a andriamatosy tefeny hoe ny fahitanao an'ilay fisiana mafy amin'ilay lalàna brunel sa tamin'ny fehim-panohitra azotsika adika ve zany mampanao politika anao indrindraindrindra hoe so dia fiororoana sy fatahorana mafy amin'ny filo maro karavalomanana ary ny tena antony anaovana nyrety zavatra rehetrarehetrareto le laharam-pahamehana mihitsy no hitako hoe anisan'ny tena sakana ao an'ity fanjakana ity satria tsy haintsony zay mafa manavaka ny masoany vahoaka sy ny mainka ankehitriny miresaka lalàna ianao tsika zao nahita tsara mihitsy ny lalàna mahabe resaka teto misy anankiroa izy tato ato dia ny lalàna amin'ny fiampanohitra iny anankiray a dia ny lalàna ny fizakana ny zoberenena malagasy anankiray zany a no mamaika ny
solombavam-bahoaka na ny gouvernement manome volavolan-dalàna na atolo-dalàna any amin'ny antenimiera-pirenena maro ny lalàna tokony hodiniana nge raha manome ohatra antsika fotsiny raha hoe ny lalàna momba n'io resaka fananatany fananatany io ny lalàna momba ny resaka fisamboram-bola avy any ivelany io fampiasany eto Madagasikara antsika nge mahita ohatra hoe samybola any ivelany tsika anaovana mpamangoky tsika no misambola andaniana vola be ary alohan'ny taranaka faramandimby hatramin'ny zafikelytsika andohany io tsy misy lalàna amin'ny fefa dia omena arabo fotsiny ly sady tsy ampahan'ny fainany tsy omena ofany tsy ampy tsy amidy a fa dia tonga dia omenatra andrahan'ny arabo fotsiny fantatsika tsara mihitsy fa manaly ny hektara ny tanany amin'izany mpamangoky zany a raha misy angamba nyvinavina ny fitondram-panjakana amen'ny olona mponina any amin'izao fotoana zao dia angamba 200 hektara mba omeny amin'ny mponina any da ho vita ary zany ary aza dino tsara mihitsy nefa fa raha vaaolanao amin'ny firenena raha fambolem-bary zany no atao a lalàna momba n'izany tany lemaka an'izany tokony omena sotrahan'ny malagasy fampiavanam-pirenena vita zany da malagasy eran'ny faritany mandeha mirohatra any a omena fitaovana sy omena vola sy omena fampiofanana maro isan-karazany tsy omena ny arabo arabo zany nge tangiazana tsy mahafantatra azy kely amin'izay fambolem-bary akory fa maninona nomena ny arabo ny tanytsika nefany a mifeno malagasy ny sambola ary mbola hoaloha le trosa hoaloha antsika malagasy ohatraohatra zany lalàna tokony mamaika ohatra na lalàna momba n'io fiakaran'ny vidinetany io ve tsy manana sosikevitra amin'izany ve ny solombavam-bahoaka na ny gouvernement ty ahoana ny fehzan'io verina amin'le lalàna fempanohatra teneninao sah mihitsy a zany ny andininy fahefatra ambe folo amin'ny lalam-pandreny dia milaza mazava mihitsy a fa oriana fifidianana solombavam-bahoaka dia tokony hametraka an'izay lehibe amin'ny mpanohatra izay mpanohatra efa nandeha tamina resaka fifidianana io araky nyvoalaza ny lalam-pandrenana hoe tokony safidy a anankiray ny mpanohatra dia atolotra dia izay a no lehibe amin'ny mpanohatra raha tsy mahita maromaritra iretsa moa izy amin'izay fotoana izay a dia izay mahazo vato be indrindra tamin'ny fifidianana na vato manan-kery no lehibe amin'ny mpanohatra matahotra ve ny filomary karavalomanana izy tsy te ampandray andraikitra n'le filomary karavalomanana izy ary te amony tanteraka amafa tanteraka zany a nanaran'izany filomary karavalomanana zany ao anatin'ny esike politika mihitsy ny fahalalako ny mpitondra amin'izao fotoana zao efa nataony nandritry ny roambe folo taona zay fa tsy vita nandeha nge zany nini zany teto nandeha aloha nyteteza mita da vita mandara dimy taona reo naraza be tamin'ireny le raha vao roa taona nataonareo teteza mita na telo taona dia tsofaty ompon'ny malagasy mihitsy zany prezidant ravalomanan' zany nalefa ny dimy taona jerena tapitra amin'ny dimy taona mbola nalaza be any zany any ivelana izy a no nanolotra nandriamatoa zanli robinson tena tsy misasaka akory efa misasaka lavitra be mifanisambato efa any amin'ny efapolo isan-jato ny antonjazonzany zanli robinson zany tamitamika teo nefa tena nanao suite libre ny d'une façon arithmétique mihitsy mivoaka mpividanana tamin'izany 40% dia nidina 39 isan'andro an'andro 28 34 tonga tany amin'ny 21 farany inona ny tanjona amin'izany fantatra ny hoe tamin'izany fotoana zany hoe misy tanjona matoa nampidinina ohatra n'izany la izy mba hifanakaikikaiky tsy resaka ivalapatra be momba n'inya fa tapitra ny roambe folo taona zao mbola io ihany izy ka zay nataoko hoe raha ny zavatra tokony ho izy io no ahitanatsika ny tanytandalàna eto amin'ity firenena ity satria amoaka ny heviny ny ACC atao rindrina ato satria efa lany teny amin'ny antenimiera roa toto lalàna io a dia tsy maintsy akana nyfankatoavany any amin'ny ACC io no ahitantsika azy hoe manaraka lalàna tokoa ve eto amin'ity firenena ity azadino a fa le fanolorana ny anaran'ny mpanohatra io a dia article amin'ny andinin'ny fahefatra ambe folo amin'ny lalàm-panondrenana zany lalàm-panondrenana efatra ambe folo zany dia miteny hoe manendriny lehibe amin'ny mpanohatra ny mpanohatra rehefa vita ny fifidianana solombavam-bahoaka tadio fa efa tarabe aloha zay fanendrena lehibe amin'ny mpanohatra satria tsy avoaka ny any amin'ny présidence le décret d'application an'le lalàna io zany le manendrena lehibe tsy nataony mihitsy fa namorona lalàna vaovao izy raha vao manendriny lehibe amin'ny mpanohatra ka miresaka hoe olona vao amin'ny antenimiera-pirenena solombavam-bahoaka miova tanteraka le andinin'ny fahefatra ambe folo amin'ny lalàm-panondrenana rehefa miova zany ny andinin'ny fahefatra ambe folo amin'ny lalàm-panondrenana tsy voasolona lalàna tsotratsony zany na lalàna ambany lalàm-panondrenana fa ny lalàm-panondrenana ny ambony indrindra dikan'izay amiko fijerinay sarababe mbahoaka tsotra raha nanovanio ary izy zany a tsy maintsy tokony nandalo referendoma satria miova mihitsy le andinin'ny fahefatra ambe folo io zay manana dika mamy teny malagasy ny lalàm-panondrenana mahafantatra tsara n'izany manahirakirana izy raha amin'ny teny frantsay fa vakio amin'ny teny malagasy le andinin'ny fahefatra ambe folo a tsy misy idiran'ny solombavam-bahoaka voafidy mihitsy a lehibe amin'ny mpanohatra ka raha vao zay no ataonao amin'io a miova tanteraka le lalàm-panondrenana
tsy maintsy mandalo referendum zany tsika vavaka mampiatra an'izay lalàna izay ka hivoatra ny hivoaka eo ny fanapahan-kevitry ny ACC fa izay dia tena fijerinay olontsotra izay raha vao manaiky an'io izany ny ACC a dia miverina ihany izany a ny ACC fakomaly ihany a ny ACC omanitra no ACC rapitso a ny seny maly ihany ny seny androany dia ho seny rapitso a dia izay foana ilay zavatra misy eto amin'ity firenena ity a tsy misy lehiben'ny ACC teo aloha moa izany efa niteny mihitsy ato aminanga eo izy tsy dia misy dia fanarahan-dalàna loatra fa dia fitsarana politika ny tena misy ato izay tena raha aminay fijerina sarababem-bahoaka rehefa hoe mpanao lalàna ianao ka mpitsara dia tokony araka ny lalàna no hitsarana ny zavatra anankiray fa tsy arakaraky ny fijery politika anao. Ny zavatra hita aloha ary be dia be no miresaka an'izany eny amin'ny tambazotra tserasera sy eny amin'ny fiarahamonina eny hoe tsy mahatoky valeur intsony ny fitondrana ankehitriny raha mihoatra indrindraindrindra tamin'ny hery izay niverina nanana tamin'ny fotoana ny atrehana ny fifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena lasa teo. Hany ka lasa isaky ny misy fidinana, isaky ny misy ataontsika hoe fanambarana, isaky ny misy ny ataontsika hoe etsika ataon'ny filoha teo aloha maraka valomanana dia io fa tsy maintsy aorinany foana ary lasa nalaza ilay nambarany namana lilira faralahy teo hoe manohitra ny mpanohitra lasa izay sisany ataon'ny mpitondra ankehitriny. Ny filoha teo aloha maraka valomanana nefa izay tsy mipetra-potsiny manoloana ihany koa ny antsonjay a ny ramatahora satria na raha ntsika teo ny fanadiadiana ny resaka mazavan'izay a eo ihany koa ny fandikan-dalàna izay ataon'ny mpitondra ankehitriny a ary dia tsy mitsahatra ihany koa izy ny miantso manao interpellation ny fianakaviam-be resam-pirenena hijery akaiky ny zava-misy eto Madagasikara ary nisy indrindra andro fitsilasa izay ny fanambarana izay nataony mahakasika an'izay antso nataony ho an'ny fianakaviam-be resam-pirenena izay a izay aloha no andeha rahantsika etsitsika hamaraparana na nyresadresaka miaraka amin'ny vahiny ihany koa. Manana privilège koa ary manaraka tsara protocole avakeo ndrevandeha hoe aminareo a lay lalàna 2003-001 no ireo anton'ireo dia miantso hatrany a ny fianakaviam-be iraisam-pirenena toy ny sadeka satria tsika mambara feno anatin'ny sadeka iona amindrareo reo a toy ny union européenne ny union africaine zay misahana indrindra ty afrika malala tsara zany ko eo ohatranyinona ny protocole sy ny rany ancien président ary resaka ihany ko a amin'ny solotena maharitra ny firenena mikambana eto Madagasikara na ny coordonnateur résident eto Madagasikara de efa voapita le tamin'ny sabotsy efa lasa andolo ny sarinareo zandary reo ka dia eto miantso koa ny union européenne araka ny resaka zay fanaovantsika dia hoe tena mijery akaiky ny fitantanany raharaham-pirenena sy ny fanarenana ny toekarena ianareo ka ireo projet zay ataonareo a zay efa tena engagé de tena hoarahanareo maso akaiky fa ny zavatra tiako hoentsona anareo ihany ko dia mba jereo araka zay azo atao re ny fandehan-draharaha amin'ny fitantanana eto Madagasikara ny transparence tiako resahana ady amin'ny corruption fa le olona madinika sy le olona tsy afaka amin'ny teny no tena vomafy eto amin'ity firenena ity ka dia anjara anareo no mamaly sy mijery akaiky an'izany. Ampahany tamin'ny fanambarana izay nataon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny alatsinainy lasa teo moa inona rahantsika iny ary manao antso avy tokoa hoe ny amin'izany hoe tena fampiariariana ny tsy fanarahan-dalàna eto Madagasikara izany a rehefa iza dia ambony lalàna rehefa iza dia ambany lalàna ary dia zava-dehibe ny fijoroany izay tena hoe filohan'ny mpanohitra marina eto amin'ny firenena tao anatin'iny fanambarana iny notronindreo olom-boafidy marobe moa izy tamin'iny fotoana iny a na ny solombavam-bahoaka na ny mpanolo-tsaina izay voafidy tamin'ny anarany atokoty ko Madagasikara rehetra fa amaraparana ny resaka tsika andriamatoa feno mankasitraka be dia be aloha nanaiky niaraka taminay tato anaty fandarana ary tena harena be tokoa noho ny fampizarantsika teto mino aho fa tena nanampy be dia be ny mpijery tany an-tokantrano ny zavatra ny fampizarana fa mety misy amin'ny tinany izay voaresaka tsika rehetra ary ve na ihany koa mety hoe misy fanontaniana tsy voapetraka y ohatra kanefa mba tianao nampitaina fotoana anaovana an'izany indrindra ao melohany anakatoana antsika tanteraka ny resadresaka ny arahana teto. Nanaraka an'le reportage kely teo tokoa dia tena hitako hoe entitra ny président Ravalomanana zany a nanambaran'izay hoe nandefa
taratasy any amin'ireo fikambanambe iraisam-pirenena ary any amin'ny tambatsotra rehetratserany dia misy mampalahelo a le olona voakarama zany a anao karazana anohatra mpanohatra araky ny tenenanareo teo vao miteny mpanohatra dia toery dia misy olona ampitenenina dia hoe impiry moa zany filoha maro karavalomana zany tsy mandefa taratasy any ivelany a na any amin'ny communauté internationale azadino fa haindehibe amin'ny firenena zany resaka diplômasia zany ary tsy sanatria sanatria misy fahatsoana mantsy ho an'ny olona nanongam-panjakana tamin'ny 2009 raha ohatra ka hoe nisy fepetrany taisiny amerikana ohatra nanafoanana ny agoa teto jaune france satria tsy nanaja andeha resaka alternance demokratika teto amin'ny firenena fepetra raisin-dareo aminy fa tsisy fehany amin'izay fanambarana avaty amin'ny mpifanindrana politika avaty mihitsy fa fanendrikendrehana momba zany dia eo ndray koa le amin'izao fotoana zao dia hoe manoratra any izy satria zay le hoe miaino anatina fanaovana politika mampianatra ny tena fanaovana politika intelligente moa fiteniny miara-manonjy azy a ny mpanohatra amin'izao fotoana zao ary mampianatra mitarika ny vahoaka malagasy ho any amina fanaovana politika matotra sy mihaja ka ny tiako ambara amin'io zany dia resaka diplômasia tsika mahita ny diplômasia eto amin'ny firenena atao tsinotsinona mantsy io zavatra diplômasia io a dia rehefa miteny ohatra ireny ndray aman-drenina dia tsy raharaina fa jireo tsara mihitsy fa nisy fanasana tany frantsa teo tsy voazo tsika malagasy a azadino zay fa tena misy efehany ara diplômasia enjana be a ny zavatra amin'iseo tary azadino fa ny miaramila malagasy tamin'ny fanonganam-panjakana 2009 tena voasazy iraisam-pirenena mihitsy tsisy afaka nanatrika an'ireny famondronana ny miaramila iraisam-pirenena any amin'ny kasika bleu na ohatra izany miaramila malagasy tsy fantatro moa rehefa afaka le sazy ankehitriny na hoana dia io ndray koa izany ny zandary ankehitriny ve sahanatria ve ho tonga amin'izany ary ny tiany ndray aman-dreny prezida ravalomanana olazaina amin'ireny raha mifahazahoako azy a dia mba hanitsinao ny dianao zany tsy iverenan'izay zavatra ohatra ireny ntsony fa nefa kosa aloha ilay izy a raha mbola iverina lava ihany ilay izy a tsy atrika ny fahasaraina mbahoaka zay mahasoany vahoaka fa anao antsoizay politika te amin'ny mpanohitra satria azadino a fa ny tanjon'ny mpitondra zany amin'izao fotoana zao dia anao zay ampale mitanteraka amin'ny mpanohitra tsy afahany miteny zany hoe afahandrareo manara-po amin'izay zavatra tiany ataony azadino fa mpanohitra nge mpanao politika ary rehefa mpanao politika ny asany sy ao anaty rany dia anao politika foana izy reraka eo foana ianao a anenjika azy sy ampalemy azy a fa arakaraka ny anenjehanao zany tsy maintsy hitadiavany fomba hafa sy tetika ady hafa ihany koa entina itondrana ny heviny sy ampanjakana izay fotokevitra hijoroany ka eto a zany eto mpamaranana misaotra ny nanasa ary misaotra ny vahoaka mpanaraka ihany koa raha misy teninaso lavaka na ohatra zany angatahana fialatsiny raha misy zavatra metina toyana fijery politika ny anay dia resaka politika ny itondrantsika azy dia eto zany zay dia mbola manantitra ihany raha tena antsozay arak'izay neritreretany azy tokoa nanaovana an'ireny raha resaka terorisma arak'izay neritreretin'ny olona niaran'irezy tokoa nanaovana an'ila izy a dia eto zay dia mba mangataka aloha amin'ny voalohany hoe tena ajanony a ary oka itsy zalah fa mba tena mba ray aman-dre masarym-piaro anay koa zany prezida mari karavalomanany zany tolomanay dimy taona zany ary tsy nitandrona hery na nyeretanay ranonora na hafanahy na atsika lacrimogène bala relona raha teny Ambohijatovo teny nosy taisy teny vato nisy zany fa nijoro foana zay ka raha ohatra soan'ny firenena ny hijoroana isaorana an'andriamanitra mbola manome azy hery sy tanjaka ankehitriny isaorana an'andriamanitra koa mbola hanomezany izany filoha ravalomanina heritsaina na ny tenenany hoe ny heriko sy ny fananako a dia atokako ho an'ny firenena malagasy amin'izao dia isaoran'andriamanitra amin'ny namezany an'izany hery zany a dia mahasarym-piaro anay zany ka zay no mahatonga anay teny hoe alao anylalàna no arahany ary alao koa nyfanajana raha manana fankalana azy ianao a tazomy any am-pony ho any fa alao zay zay manaraka azy no tsy tereny ianao zany tsy tereny ianao ampiseho amin'izany fa tazomy any aminao fotsiny fa aza dia aseho any amin'ny asa na manandraikitra isan'andro ilay izy a fa ity firenena ity ange tsy hoe ijanona ohatran'izao foany ary azadino a azadino tsara mihitsy fa matory a mpanao politika mpanohatra zao mikasaka ny asony firenena tena te fahasahiana goavana
fasahina goavana any andimby izao fitondrana izao rina na rapiso na rafaka piso na afaka rotona stapany tsy fantatra aloha andimby hisitona nyity firenena ary amin'ny mihiba telo riny arikarena fobe amin'izao fotoana izao zay nainga tany amin'ny fitona valo isanjato ny PIB tamin'ny fitondran'ny président Markarapahalemana tsy mbola tonga ao amin'la le zero na i anomboka hiakatra ray na roakory dia oarofina any amin'ny fito ary amiba telo ka zay fasahina ny an'ny mpanao politika mpanohatra akehitriny a mitsikera sy manao fanambarana mihitsy moa fa hoe manana alternative amin'izao fasarana amin'ny vahoako zao hoe manana so vaaolana zay a manana fahafahaiza-manao zay hoentina mampakatra nyity fireneny ity ka zay ny anay mba teninay hoe politika no atao a aloha ny politika ho an'ny mpanao politika ho anareo teknisianna mijanonana amin'ny fanaovana ity zany fa rehefa hanao politika nareo a dia miala amin'la toerana sahaninareo dia manaova teny civil dia andao a ifa hanao politika efa hiadihevitrendry an-dalana eny tsika sora tompoko ia dia mankasitraka anao Andriamatoa feno ny vahiny tato anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao tamin'n'ity alina ity a iresaka kely moatsika lili ny adihevitra mahakasika ny resaka fampanarahan-dalàna anisan'ny tena mibana ny anga tamin'ireny tranga tamin'ny farinerinandro lasa teo ireny a nefa ny tsy azontsika hodiana tsy hita ihany koa ny zavatra nanjoa ny mpanao gazety a dia isan'izany moa zany isan'ny niara ny zavatra tsy rano mpanao gazety ny MBS a isan'ny vavolombelona izy ireo a nanatrika nitatitra ny zava-nisy ihany koa teny talatany volonondry teny lazaina nosoketan'ny mpitandro filaminana izy ireo fa hoe be famaliana ary ny trangana azo ny mpanao gazety ny MBS dia tsy tranga mitokana na hoe ka isolé ozy fiteny frantsay fa efa be diaibe ny tranga fanaovana tsinitsinona mpanao gazety a na fanohitohinana ny asa fanaovan-gazety a izay eo ampanatanterahana ny asany izay efa nanaovan'ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety ataontsika hoe fisotonana lakolosy raha zay ny azo ilazana anazy amin'ny teny tonga dia mahitsy a ny amin'ny hoe tokony ajaina tokony ajaina ireo mpanao gazety izay manatanteraka ny asany ireny a dia niresaka indrindra mahakasika an'izay ny tenany a dia Andriamatoa Gérard Rakotoniriana tamin'n'ity ny faraparan'ny herinandro lasa teo a dia arahantsika aloha izay fanambaran'izay a anoizantsika andresadresaka rehefa avy eo ny mpanao gazety manao ny asany io a dia voafaritry ny lalàna fa azo ny ataony maka vaovao amin'ny lafiny rehetrarehetra na samy manana ny ligne editorial azy dia samy mahay sy mandanjalanja ny vaovao avoakany satria anome vaovao ny vahoaka no andraiky ny voalohany asakasaka izay mieritreritra azy hoe ambadika politika na inona fa zay e samy maka ny sary samy maka ny vaovao araky ny tandrifiny azy avy sy araky ny filalin'ny toeram-piasany ny mpanao gazetika magaga hoe verimberina foana tatoato le fanakatsakanana mpanao gazety manao ny asany fantatry ny mpitandro ny filaminany zany fantatry ny polisy fantatry ny zandary hoe atray zany fahafahan'ny mpanao gazety manatanteraka ny asany ny tokony ataony ary dia miaro ny mpanao gazety ianao an'io asany io satria fa nisy ny fanarana ny nisoniavana mahakasika any zany tsy tafitany amin'ireo mpitandro ny filaminana manatanteraka ny baiko eny an-kianja na eny an-dalana ve ny tokony hampafantarana azy ireo ny lalàna amin'ny feny asa fanaovan gazety sy ny fitrandram-baovao sa misy dendaka fotsiny tia anao fanaparapahefana manimba zavatra io ary manomboka maharatsy endrika ny fifandraisan'ny mpanao gazety ny mpitandro ny filaminana raha mitoky satria androany e zavatra hafa nosy eo dia rapisy mety io va ny tantara izay eto amin'ny fandarana Sahia Lasa Izao moa dia manentana hatrany ny tokony hanajantsika nyireo mpanao gazety ireo a satria dia manana ny lalàna amin'ny fe azy ny sady amin'ny fe azy ihany koa zany mpanao gazety zany ary mahafantatra an'izany andraikitra sahanina zany a azadinoana fa ilaina ny mpanao gazety ary isika rehetra izao dia samy milan'ny mpanao gazety avokoa ary tsy tokony hanao tsinotsinona azy ireny azadinoana fa raha sanatriny ka hitodian'ny mpanao gazety lamosina ataoko angamba fa tsy misy aniry an'izany io misy fomba fiteniny hoe aza miady amin'ny mpandobary dia za te hiteny amampanao gazety teo aloha hoe aza miady amin'ny mpanao gazety aloha izy anao ny anatanteraka ny asany a dia samy manatanteraka ny asany eny isika rehetra ary amaranako kely an'la izy fotsiny hoe tolona natao teto izay izao isany andray anjara tamin'izany a ny hoe fahalalany asa fanaovan-gazety a aoka tsy ho isika satria ny ministra ny serasera ankehitriny dia isany mitarika an'izany a tsy isika eo amin'ny fitondrana ankehitriny indray no andeha nosokosy an'izany tolona natao a ho amin'ny fahalalany asa fanaovan-gazety a sy edivana amin'ny fanajana ny tokony hanajana an'izany asan'ny mpanao gazety izay tena atao hoe asa masina
raha ho an'ny tany a ohatra ny firenentsika malagasy. Zay ngamba ny teny kely amaranako an'izay resaka mpanao gazety zay namana lilira farala ary amaranantsika ihany koa ilay resaka manodidina an'ilay hoe tranga ny seho a ny faran'ny herinandrosa teo momba ny fanakanana ny filoteo Marc Ravalomanana teny amin'ny lalam-pirenena fahatelo iny. Ny antiko mafisina kely fotsiny hoe zontsika rehetra ny mahazo vaovao marina ary andraikitry ny mpanao gazety ny mampita vaovao marina raha misy monjahatra tena ataoko hoe ngeza indrindra ao anatin'ny deontologie sinetika ny asa fanaovan-gazety dia indrindra ilay objectivité ilay tena hoe rehefa itino izy mitovy tsisy hafa amin'ny asan'ny mpanao ankety any ny asan'ny mpanao gazety fa angamba ny fidinana ny miraharaha-pitsarana sy ny fanagadrana no manasaraka ny mahasamihafa an'ireo andraikitra reo fa amiko amin'ny mahasamy eo amin'izany sehatra izany anay mirahava avo moa izany dia tena hoe mahatsiaro hoe asa masina sarobidy ny asa fanaovan-gazety ary raha isika tokoa moa no privena amin'izany information tena izy tokony ho azontsika izany hanahoana re ka raha misy ny tena tokony ho mpiara-miasa akaiky amin'izy ireny aza dia isika fa tsy isika indray no ho lasa sakatsakana tsy hafahany a manao ny asany. Iresaka kommune kely tsika miravavy amaraparana ny fandarana raha teo ihany koa araka nefa nolazaina dia nisy ny session extraordinaire fivoriana tsara-potoana izay nitanterahana ny herinandro lasa teo a nanomboka ny alarobia izany ary ny farana ny zomamo mazava loatra fa nofaranana tamin'ny fandraisana fanapa-kevitra na ny délibération a melohany hidirantsika lalina amin'izay resaresaka izay angamba Clémence Rarinirina misy fanadiadiana fuite izay nirahana tamin'ny mpanao gazety ny MBS fifampiresana niaraka tamin'ireo mpanolotsain'ny tanàna Antananarivo renivohitra ohatra voafidy tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara dia ho arahantsika vetivety izay a dia miverina eto isika manohy ny resadresaka sady mamaraparana ny fandarana ihany koa. Toy ny mahazatra natao letrezana hatrany ny fandaniana ireo ladinika naroso tao anatin'ny filan-kevitra munisipaly androany dia tsy amin'nylapan'ny tanàna Analakely. Tamin'ny alalan'ny latsabato miafina indray mantsy no nentana nandaniana ireo ladinika ireo raha toka tokony hotsangatanana ny nanaovana izany. Mariky ny tsy fangararana sy ny endrika kolokolo anefa izany tsy ho reto mpanolotsaina dimma ireto. Izahay mpanolotsaina voafidy tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara dia tena samanambaram-pahy be maso fa azo lazaina ho ny bata fandresena satria izahay dia tsy nanaiky velively ny hifidy tao anatin'ny délibération tsotra ny antony. Ao anatin'izany fandraisana fanapa-kevitra izany tompoko raha ny lalàna dia tsangatanana no anaovana azy fa tsy latsabato miafina raha tsy mangataka ny ray ampahefatry ny mpivory tao. Zava misy anefa heritaona sy tapany izao nampanolotsainanay fa dia izay délibération rehetrarehetra nandeha dia vote secret avokoa ho anay nefa dia tsotra be ilay izy hoe lalana misokatra ngeza be ho an'ny tsy fangararana sy ny kolikoly ny fisisihana anao latsabato miafina foana ary dia mahatsiaro ny bata fandresena izahay satria nahoana nanapa-kevitra izahay fa raha mbola vote secret ny androany dia hivoaky ny trano izahay ka dia ny mpanolotsaina tima 5 amby 20 tsy misy ny alana iray aza noho ny ny vokin'ny trano miampiny CM Clémence Rarinirina ny CM anankiroa avy eo amin'ny komba dikan'izany 8 amby 20 maro anisa no ny vokin'ny trano ka ilay 7 amby 20 izay vitsy anisa no nanao letrezana nanao izay andaniana ireo ordre du jour rehetrarehetra izay tokony no tapahana tao anatin'izany. Tsanaiky mora ary adatra amin'ny farany manoloana izany letrezana sy tsy fanaran-dalàna izany anefa ireto mpanolotsaina tima ireto raha ny fanazavana trany. Misy ordre du jour anankienina natao fa dia dossier telo nomenanay efa ny andro ny session vao jerevana misy dossier fanampiny indray any ambonin'ny seza fa rehefa iza no manao inona dia azo ekena sy maropotitra fa rehefa iza no mangataka dia tsy misy dikany ary fandresenao anay satria nisy mpanolotsaina hierika mangataka indray session extraordinaire milaza handinika ny budget rectificatif kanefa tao anatin'izay a dia mahatsiaro nazo fandresena izay satria 4 amby 20 monja no nanasonia n'ilay fangatana mazava loatra mpanolotsaina tima tsy mivaky tsy misy nanasoniana na iray aza tao anatin'io fangatahana io aminay mitointolona ary efa manomboka manakaiky ny fandresena hoentina ampahirezana antsika rehetra fa raha mbola eo izay mpanolotsaina 5 amby 20 mianada tsy anaiky ny tsindry azo lena sy ny tsirariny atao eo anivon'io kommune io. Mazava angambany izay voalaza ny namana lilira faralahy tao anatin'iny fanadiadiana iny izay e tsisy anampiana tsisy analana fa mety ho gaga fotsiny angambany ny mpijerentsika hoe miresaka vote secret sika lilira faralahy nyresaka vote secret ianareo tao anatin'iny a dia tsara mihitsy ny anindritsika an'izany ho an'ny mpijery antsika ho an'ny mponina tamin'arivo indrindraindrindra mba tsy ho tompontrano miona izy ireo ny amin'ny zavatra misy ao anatin'io lapany tanàna ao anatin'io filankevitra
filankevitra munisipaly io dia ny hoe isaky ny misy ny fifidianana dia saika vote secret na fifidianana miafina foana no atao nefa ny lalana dia mazava ny amin'ny hoe raha ny tokony ho izy a dia tsangatanana no atao fa lasa ny exception zany hoe ny ahoanare zany ny hoe raha toutes les fois zany hoe raha ohatra hoe misy ny ilana azy a dia afaka mangataka ny ilay vote secret ka raha ohatra ve ka misy tokoa ny fifidianana isaky ny misy ve ny fifidianana izay atao eo anivon' io filankevitra municipal io dia andehanao vote secret foana ny eo anivon'ny filankevitra dia izay moa no antony nanapahanareo hevitra anareo nivon'ny antokotima izahay sy ny any teo anivon'ny combat ihany koa dia ny ray feo isika natao anatin'izany hoe tsy rariny tsony kosa itya ny zahantsika ihany aloha ny nanao zay fomba rehetra ny atrehana tao anatin'izany nanao ny ady nanao ny procuration nanao ny rehetrarehetra fa hita hoe tena misy mikimaky naloha tsorona le izy hoe misy mikimaky ao a dia iza moa no ataontsika hoe mitondra faisana ao anatin'izany iletrezana raha raisiko ny zavatra nyteneninao nyteninyteneninao teo a iza no mitondra faisana ao anatin'izany dia nimponina Antananarivo irery ihany ary tsy misy afa tsy nimponina Antananarivo ka io resaka ady amin'ny votsecret io zany dia ady goavana mbola atrehanay mpanolontsaina ao anatin'izany tsy sanatria fanoerana ny mpitantana an-tanàna satria izay mantsiny le ataontsika hoe hevitra voizin'ny olona sasany ihany koa hoe tsy fitiavana ny be ny tanàna dia manao le manao fanoerana botolo tsy hany mihitsy le izy fa misy zavatra kosa hitanay fa tsy rariny ary tsy adala izahay raha valo amin'ny roapolo be zao no miara miteny hoe ity kosa misy zavatra tsy rariny a aiza ve dia isaky misy fifidianana dia fa io eo le trano kely atao amin'ity jefotsy a dia fa ao misitrika ao dia tsy fantatra izay zavatra mitranga ao nefa ny transparence ny mangarahara dia ndeha atao hoe tokony ho atao filamatra mihitsy tsy hoan'ny fitantanana eny ambony ihany any amin'ny fitondram-panjakana fa indrindraindrindra ty amin'ny fitantanana ny tanàna izay tokony mahasarom-piaroan'ny vahoaka satria mahakasika azy a ny raharaha izay tiniana ao anatin'izany filankevitra munisipaly izany. Anisan'ny teny frantsay fampiasantsika amin'ny rahavavy matetika eto le hoe l'exemple vient d'en haut fa rehefa tsy hanome ohatra ny avy any ambony dia aloha iangy avatỳ ambany ary ny ohatra tsara e izay tiako atongavanao anatin'izany dia hoe misy zavatra azo tarafina ihany clemence rarinirina tao anatin'irenitranga tao amin'ny commune ireny zava-misy mantsy dia izao ilay interprétation an'ilay andininy ao anatin'ilay lalàna 2014-020 mihitsy a no manjary samihafa satria izay le izy hoe raha ny tena marina dia amin'ny alalan-tsangatanana anaovana ny fifidianana fa isaky ny mangataka kosa ny ray ampahefatry ny mpikambana ny anaovana vote secret dia miroso amin'izany ka le isaky niny lasa manahirana satria ny antsika dia izy rehetrarehetra tsy hoe rehefa nangataka fa amin'ny fotoana rehetra dia mangataka foana ary izay zavatra iny no mariako tsikaritro mihitsy tamin'ny fivoriantsika farany teo hoe mbola tsy nisy nangataka koa ry nge teo anivon'ny filankevitra hoe andao isika anao ohatran'le fanao mahazatra zany hoe iza indray efa misy anarana moa fa tsy hanonona anarana eto hoe ianona le mpangataka foana an'le hoe anao fifidianana miafina dia mbola tsy nisy akory ny tsangatanana sy fitenenana an'izany dia nagaga fa efa vonona meloa ilay trano kely jia fotsy araka ny resantsika teo isan'ny tenany mba ataoko hoe nafinaritra iny satria teo aloha teo raha nirairaina be izay tsy fahatombanana na mety nisy tsy firaisankina kely teo anivon'ny antokotima izay dia tena mibaribary ankehitriny ny firaisan-tsaina teo anivon'izany antoko izany ary afaka hita mibaribary teo fa reny daholo fa tsy nisy nyizany natao na iray aza fa ny anankiray izay azontsika makina andreny resaka ireny koa clemence rarinirina naperitreritra ihany ilay fangatahan'ny mpanolontsaina anankiray mba angataka ilay session extraordinaire andiniana ny budget rectificatif a dia rehefa tena nojerena tao anatin'ilay taratasy fangatahana dia tsy ampiisa satria efatra amby roapolo no isany nanasondian'ilay taratasy azo adika izany hoe tsy nyrehetra teo anivon'ny mpanolontsaina avy eo anivon'ny fitondrana zany no mitovy hevitra ny arananasoniana iny tsy fantatra izy ilay anankiray fa dimy amby roapolony ny fanampiny moa izay tokony ifanampy teo zany mazava loatra fa izahay rehetra miaraka amin'ny ianao clemence rarinirina tsy nanasoni an'ilay taratasy any avy eo amin'ny komba tsy nanasoni matoa tsy ampetapetaka izany fa entiko ilazana hoe tsy ao anatina tunel tsy misy farany isika ka tsy hananana fanantenana intsony fa ao anatin'ny tolona izay tohizana ary anantenana vokatra fa atreto aloha dia hita avy efa manomboka resi-tsapa ny feoan'izany atao hoe fijoroana zany eo anivon'ny commune urbaine iresaka kely isika mahakasika ny tsenana ravoany clemence rarinirina satria raharaha mafana ary
Ara misy angamba ny ataoko hoe zavatra no resahana teto anivon'ny fandarana Sahia Lasa izao ary dia nisy na asa mihitsy action ny fanaraka tamin'izay ny tanterahana dia ho resaka tsena an'Andravoahangy io satria tsarontsika tsara ny akaran'ny mpivarotra teny Andravoahangy tato anaty fandarana Sahia Lasa izao tamin'iny herinandro lasa iny dia tena nisy fotoana tsy maintsy nidina teny fotony mihitsy izahay mirahavavy amin'ny mampanolotsain'ny tanànanay andraikitra raha teo izany ary tsy hoe angalana ordre de mission vao afaka natanteraka ny asanay izay fa olom-bofidy a hitaraina ny vahoaka ary dia midina mijeryny zava-misy teny an-toerana satria anisany naroso tao anatin'ny ladinika tao amin'ny session tao ny makasika ny eo Andravoahangy tsy fantatra mazava hoe aiza nijerena ihany localisation tao anatin'ny plan jerena avokoa ireo pitsopitso ny teknika rehetrarehetra fa ozy izahay hoe tsy fahendrena ny mandray ambolony fotsiny tahaka izao fa ndao hidiny eny an-toerana iresaka ary dia nanatrika ny zava-misy teny tsika Clemence Rarinirina ndao efa mpizarana mpanaraka ny fandaharana ny famitinana kely izay tena zavatra niseho teny Andravoahangy tao aorianany ny fidinantsika iny ia nisy tokoa ny fidinana amin'nyrahavavy teny an-toerana moa izany teny amin'ny tsenana Andravoahangy a le manamorona ny canal eny Andravoahangy iny a dia hita tao anatin'izay satria nanao fizahana mihitsy aiza ho aiza ty plan ty a dia hita tokoa izany fa dia ilay toerana eny Andravoahangy a ilay efa mampimenimenina ny varotra maro be amanjatonjatony a io eritreretin'ny commune nananganana boxa io a amin'izao fotoana izao ireo mpivarotra ireo moa izay mbola nanatitra ihany koa taratasy a io ny fitanana an-tsoratra io hitantsika eo amin'ny sary io a fitanana an-tsoratra izay nirahan'izy ireo tamin'ny solitenan'ny commune ny teo anivon'ny kolasy a izay nanao ny asa fanamboarana ny lalana ny mpivarotra ihany koa ny rahana nisy ihany koa nisy fikambanana izay raha tsy diso atao anatin'izany rehetrarehetra izany a nisy an'ireny ataontsika hoe fitanana an-tsoratra ireny satria dia tsy nanaiky ireo mpivarotra izany aloha ny niala teo amin'ilay toerana izay nasiam-panamboarana izay mantsy tsara ampahafantarintsika mpijiro iny izany zavatra resahana izy mirahavavy izany a nisy lalana namboarina na tamin'iny faritra manamorona ny canal eny Andravoahangy iny a izay ny orinasa kolasa no nisahana ny fanamboarana azy nisy mpivarotra io toerana io ka rehefa nisy mpivarotra io toerana io a dia tsy maintsy niala moa izany ireo mpivarotra satria hoe amboarina ilay lalana ireo mpivarotra izany tamin'izany fotoana no efa niteny hoe izahay dia tsy iala fa matahotra izay a fa efa mahenoheno sosiondresaka fa homena ho atao pavillon ity toerana izay ivarotanay ho mpivarotra manjatonjatony ity dia nisy moa ny toky voasoratra ao anatin'iny PV izay voanarahantsika teo iny izany hoe tokony homeny teo anivon'ny fiadidiana tanàna Antananarivo ny solotenany eo anivon'ny commune moa izany a ny solotiny ny fokontany tao ny lehiben-tsena tao ny rehetrarehetra tao daholo a nampanantenany aminy hoe raha ohatra ka fitasoma tsara ny lalana dia ianareo ihany no hiverina hipetraka eo amin'n'ity toerana ity ka gaga izany zahay mpanolotsaina indrindrindra fa izahay sy ny namana Lilira Faralahy izay efa nambarany teo nampiakatra ny solotenan'ireo mpivarotra eto anatin'ny fandaharana Sahia Lasa izao hoe fa maninona no lasa hanamboarana sy hanorenana boxa io toerana io izany rany ordre du jour izay vorainay tamin'ny fivoriana tsy ara-potoana izay natrehana teo anivo filan-kevitra munisipaly a farany teo izay moa ny antony nidinanay teny tena hoe nanamarina mba tsy hitenitenenana foana dia voaporofo izany ankehitriny a fa dia tena izay tokoa ilay izy io moa efa natonga fiekara-peo nandritra ny fionana niaraka tamin'ny mpanatanteraka hoe sanatri ve tsy hoe sanatri moa izany fa tena izay mihitsy ilay izy déshabillé pierre pour habiller paul alana eo amin'ny mpivarotra sahirana ny toerana dia homena mpanambola makaiza ny itondrantsika nyity tanàna ity io tsisy resaka sentiment fa io kosa rehefa zavatra voasoratra dia tokony ajaina ny sonia natao satria nisy sonia natao tao anatin'ireny taratasy ireny misy ny ataontsika hoe teny nomena sy tokony natao tamin'ireo mpivarotra ireo efa tamin'ny taona 2020 a dia tokony ajaina izany a teny sy toky nomena ny mpivarotra izay io mantsy tsy hoe sanatria vovava atao ohatra ny vahoaka ihany koa ankehitriny ampanantenena kitana sy volana dia rehefa avy eo zavatra hafa no mitranga aleo re mba hanome ohatra tsara izany no antom-pisianay mpanolotsaina ny anitsy ny ilaza ny zavatra tsy rariny sy tsy mety fa tsy sanatri kosa tsy hoe tsy fitiavana akory satria mantsy misy ho araka nefa nyteneniko tery am-piandohana zao resatra resakasika zao hoe misy lasa mamadika le izy hoe de tena tsy fitiavana ampitantana an-tanàna tsia fa de tena hoe fiarovana atsika vahoaka atsika vahoaka mponina Antananarivo a na ny fidy na tsy ny fidy fa itsika mponina Antananarivo a miaina sy mively teo amin'ity tanàna Antananarivo itya zay hiasanay
panolotsaina ny tanàna voafidim-bahoaka. Ny somary nanaitra ihany moa Clément Sararinirina ny fihetsika teny an-toerana aloha hoe tsara fitinina amin'ny mpanaraka ny fandaharantsika ihany hoe vo tonga teny an-toerana izahay dia nitangorona reto mpivarotra anjatony maro raha ny antotanisa voaray dia efajato latsaka kely hoe ory zareo no tokony hisitraka hiverina hivarotra amin'ilay lalana izay nampanantenaina fa rehefa vita dia miverina amin'ny toerana izy ireo. Ny zava-misy izay nitarainan'izy ireo mivantana taminay teny an-toerana dia ny hoe raha vao mikasa hiverina hivarotra izahay dia misy mihitsy ny tonga mandroaka anay mpitandro ny filaminana tsy mamelanay hivarotra eo. Nylaza ihany koa reto mpivarotra eny an-toerana reto fa efa nahita tompona andraikitra maromaro nandrefindrefy teny an-toerana ary izay no niangan'ilay tebitebisy ahia hoe sanatria ve dia hananganana pavion ho an'ny mpanambola ty zavatra ty. Mariana moa fa 41 box raha ilay dosie tonga teo ampelatananay aloha ny jerena dia box raika amby efapolo no kasaina ho apetraka eo amin'ilay toerana dia eo any mieritreritra hoe ny tombontsohan'ilay vahoaka majinika kely mivarotra tsy fantatra ohatrina ny masokarenany misa efajato mahery ve sany tombontsohan'ny vitsivitsy izay atakatra hofatranao manetsinetsiny a no jerena eto anivon'ity firenena ity fa ny fihetsika ray nanaitra ihany koa raha matoky Clément Sararinirina ianao tsy fantatro ny fahitanao azy fa ilay fihetsika ny tompony andraikitra teo anivon-tsena ny lehibe n-tsena izay naniraka olona nakasary anay a ary izy mivantana mihitsy aza no nakasary tao anatin'ny fotoana izay niazaka zany reto mpivarotra reto nitaraina taminay sy nijery ilay plan hoe mety atraizaka atraiza marina faritra ity mitebitebo zahay ahoana izany ny fivelomanay sy ny ankonanay dia gaga ihany aho hoe olombo fidy eto anivo ny tanàna Antananarivo manatanteraka ny andraikitra tokony ho ataony satria tsy hipetraka any ambony latabatra sy hivory anaty session ihany ange no ilananay e fa indrindraindrindra ny anaramaso ny zavatra tahaka ireny ary tsy misy antom-pisiana rehefa tsy hijoro dia hoy aho hoe anaovana raha matahora koa ve izany to tahaka izay ngamba ny antokaiko an'ilay fihetsika hoe anaovana fihetsika ny magaga mantsy raha samy olona tompony andraikitra eto anivon'ny tanàna ange dia afaka mifanatona nyfampiresaka inona no antondianareo anao inona anareo satria fantatra tsara fa manana andraikitra izay raha nandehana keny saingy tsy izay ny zavatra ny seho a fa to fihetsika fafa ry somary misitritrika any ambadimbadika any no mangalatra makasary sy ny sisa mampandinitena any zany zavatra izany ny vaovao tsy ataoko hoe mahafinaritra angamba ataoko hoe nyzahatra tsara ho fantatsika aloha dia hoe tsy nitapahana ny mahakasika ny resaka andravoangy ny sorona tao anatin'ny zavatra tokony ho tapahana fa dia izayizay ny fisotra ny zavatra rehetra nitranga nyfampitoy tamin'ny session extraordinaire nataontsika farany teo iny. Ny rariana moa izany namana lilira faralahy dia tsy hoe sorona fotsiny ao anaty ordre du jour satria hoe tsy atsidiniana fotsiny aloha ilay resaka tsianana andravoangy fa tena mbola ady ohatra atsika dia ny tena tsy hidirany izany tsony mihitsy ao anatin'io filan-kevitra io satria averiko ihany hoe zavatra ny fanarahana niaraka tamin'ireo mpivarotra mponina Antananarivo io zavatra io a dia tokony tazomina ny teny nomena tazomina ny soratra izay natao a ary fiveloman'olona maro amanjatonjatony maro no potika no ny fijerena tombontsoan'olombitsya ataoko angamba fa tsy zany mihitsy ny tokony ho antom-pisiny mpitantana ny tanàna ireo mpivarotra ireo dia efa nilaza hoe izay vonina raha andeha atao hoe inona ny tianareo atao elo loko inona ary atao ohatra n'iza ny etalanay atao ahoana ny eritreretinareo fa tsy haina manara-penitra efa tena mivonina any amin'izany reo mpivarotra ka aza tao an'izany ny ataoko anaty fanankisosina ilay madinika fa manjary lasa ratsy endrika eo anatrehan'ny olona izay tantanina ny mpitantana raha toy izany foana no zavatra mitranga ary amafisy koa lay zavatra mitranga teo sa lay zavatra nefa nyteneniko teo hoe lasa ialako tsiny lay miteny amin'ny teny frantsay hoe des abillé pierre pour abillé paul izany moa efa hita foana e na teo amin'ny esplanade ranne namana lilira faralahy dia izany no nambaran'andriamatobe ny tanàna tamin'ny mpanao gazety hoe raha vaitsika ireo pavillon ireo ampidirantsika mpivarotra ray arivo e tamin'izany fotoana e ray arivo ozy izy tiako tenena izany hoe vopitehana ny fiveloma mpivarotra mpidirana mpivarotra tsy zany angamba ary tsy zany koa ny fampanantenana ny fampanantenana ny hoe anorona tsena tsika fa tsy anorona tsena amotika fivelomanina mpivarotra fa anorona tsena eo amin'ny toerana izay tsy hisy disadisa kosa izay angamba ny fampanantenana. Ny irariana araka ny teneniko teo dia tsy hiverinao intsony io a ary ny irariana dia hiala tao ilay izoloara tsisy izoloara intsony ao fa dia andeha araka ny lalàna isika manomboka izao ka dia hotsangatanana ny fanaovana ny fifidianana dia mba handresy ny feom-bahoaka satria aza dinoana fa izay mpanolotsaina ny tanàna dia ny feon'ny vahoaka no hoentinay a ao anatin'izany filan-kevitra munisipaly izany.
Ya, ankasitrahany ianao nanaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany tamin'n'ity hariva itya, betsaka izay voaresaka teto izay isaorantsika manokana moa ny vahiny, ny tafatafa izay nahazoana zavatra be dehibe a, dia Andriamatoa feno izay mpanao politika ary anisan'ny kongresy ny tetezamita teo aloha ihany koa izy a, be dehibe ndraiky efa ny fampizarany sy ny fotokevitra izay nomeny antsika rehetrarehetra teto a, ny resaka ihany koa antsika mahakasika ny kommuna mindra efa tena nahalinanao ary nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ianao a amintina ny fiarahana izay metraka ny mandra-piona meko ny Clément Sararinirina ny famaranana tanteraka izao fandarana izao. Dia manamafy ny fisaorana na ny vahiny na isika any an-tokantrano ihany koa nanaraka tsy tapaka ny fandaharana Sahia Lasa tamin'ity Alarobia alina ity izay marihana moa lilira farala fa ankoatra ny fanarahanareo azy eto amin'ny MPS a dia arahanareo ihany koa amin'ny onjapeo izy ity ary ho antsika izay mety tsy naharaka dia afaka mijery eo amin'ny pejin'ny page Facebook ny MPS ihany koa afaka anarahanareo an'izany fandaharana izany. Isika izay tanina foana, isika mety manana olana, isika mety manana hevitra, isika mety mba te haneho hevitra mahakasika ny raharaham-pirenena, mahakasika ny raharaha izay hananantsika pirofo, tiantsika hoentina atao anatin'ny fandaharana dia ambafisina foana hoe misokatra midanadana ho antsika ny varavaran'ny fandaharana Sahia Lasa Izao. Fa ny androany aloha dia tapitratreo a ametrahanay ny veloma, aza donoana aorianan'izao fandaharana izao no manaraka ny fandaharana miara-manonja ihany koa a, dia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny Alarobia herindray a izay miravavy mandra-piona ary tompoko.